lasa manolotra ny fandaharana mampiala voly. Leading Price manolotra anao so cool. Andao ifety aty fahamerantsika rehetra indray amizao maraina mahafinaritra ny andro alarbi zao alarbi fa 1 ny volana novambra 2024 fahany manaritra ny araba indray vo atsika rehetra amizao anio izao ho anareo zay mahita sy mandreny feonay eto amin'ny fahita lavitry ny Kolo TV eto fandarana sokola ndray misy atsika amizao maraina zao toy ny alarbi rehetra dia misy any totorojo eto amin'ny fandarana sokola hitondra andreo vaovao maro samihafa momba ny renitsy ny zaza reo fikafika kely fampiasa andavanandro tokony atao mba hanamora ny fiainanao andavanandro ho an'ireo zay efa niteraky indrindra ho an'ireny zany tena ilaina dia eto indray zay 3-4 menada araka aminareo amin'ity anio ity Minsoka L torojo efa anteneniko teo ny tena koa ary ireo vahiny maro samihafa ihany koa efa tonga atao ihany koa vahiny voalohany miarabanao vahiny voalohany zay tsy vahiny rangahy ianao tsy vahiny hoa ianao vahiny amin'ny tompo tanàna miarabantsika rehetra trasy maraim-baovao indray amin'ity larbi fa 2 ny volana novambra taona 2024 izay nilana le anankiroa mba manotohana ndray tsy ho lava mba mananina ndray dia mba tohana le anankiray dia mba zay lizy dia mahafinaritra tsara androno ray ho ny filaza izay dia mba mety zany fa zao mbola tsara ihany koa no maro be noho nyzay roa izay ka ho maro be izay mandritry ny adiny roa ifandimidimby eo ny vahiny maro samihafa amin'ity hitondra zavatra mahasosy mahafinaritra ao antsika rehetra dia mino fa hijanona eo ianareo areo zay tsy maintsy mandeha satria ny adity sy an'olon-dratsy ny asa ihany koa iny miandro eo foana dia mirary ny sosiny tsara indrindra ho anareo izay ary ny mpianatra ihany koa ao anatin'izany mirary fahazotoana ho anareo izay eto amin'ny sokola salama tsara dida inao manakory salamalama tsara ihany ka salamalama tsara ihany satria tsy hoe inona tsy metimety fa apozina dolo any rehefa aveo satria ny mety hitranga ny manodidina ohatrany somary misy voansiry daholo any any tanàna any dia ohatrany hoe apozina dia zao zany dia efa mailo zany ianao anatin'izany efa mitandrotandrona vatana mitezateza vatana manao zay mahasalama amin'ny vatana mba tsy ho tratran'izay rehetrarehetra zay any angambany hoe mety atahorana fa nakoatr'izay mihitsy amin'ilay be dia aleo misoroka toy zay mitsabo ary ny fitenenana fitsaboana amin'izao ihany koa tena tena ariary be dia be mihitsy rehefa mitsabo amin'izao tena marina zany mame courage mame fakahirezana ho andreo zay ao anatin'izany sy fahasalamana zany amin'izao satria enjana be io manana marary na enao ny marary na manana ny marary dia enjana sady zao ihany koa zavatra vao tsapako tatoato ihany koa zany satria nahita tranga dia tena natsapa mihitsy io koa raha tsy miatra amin'ny tena raha tsy matsapa ianao tsy tsapanao le izy fa raha mbola hitakitanao iny fotsiny zay tena miantefa aminao fa tena natefa tamiko satria fantatro fa olona tsy maninona zao olona ahoana fitenina ao amin'ny fomba fiteny tsy nialana nenina akory tsy natahoina tsy natahoinina dia tsy ho anisantsika intsony tsy anisantsika intsony tampoka teo enjana be ohatran'izany le resaka fahasalamana ka mila tandrovana ihany ary zay indrindra ny ilaina le fakana ainy tena ilaina io fa tsy aitratrana haingitraingitra akory le hoe mba maka congé kely mba manao vacances kely mba manao felasasatra kely tena tsy haingitraingitra mihitsy izy io fa tena mila atao satria io saina io ainareo tsara fa ozy sy dadanay zay eo zay fa maninona ary dada mieritra fa tsy haintsika mafy atsinona fa maninona ary dada mieritreritra foana dia hoy izy hoe rehefa ny apasana vao tsy mieritreritra tsony zany nataony dia tena mieritreritra foana tokoa io saina io ka zay indrindra ary dida nangalana repos kely indraindray fa tena possible mihitsy ny hoe miasa be ny sainao mandreraka ny sainao be ny asanao dia iny lalandra fa mibotsina dia vaky dia any anaty atodoa any dia lasa possible mihitsy zany rehetrarehetra izany ary io tsisy hoe narararony na nararary andony na ohatran'izao fa avy hatrany dia tonga dia dangy
rehefa le miala sasatra ihany koa na hoe maka repos dia tonga dia zavatra tontolo tsy mitovy amin'ny zavatra fafaonakely tena tonga dia miova tanteraka mihitsy mba isiny zay hoe balance izay na fandanjalanjana an'le izy hoe mba niova zavatra hafa mihitsy tena ilaina mihitsy izay miala sasatra kely izay reto ohatra ka hoe mbola ao anaty fotoana tsy afahana manao an'le izy ianao dia rehefa miasa ary dia mba kaofafo ny farafaratsiny fa tsy le miasa dia le mpizitina dia za daholo vena anao zao rehetra zao zay le asany ifalio zavatra rehetra ary mihitsy dia familay zao efandraketako ty mbola ataoko koa ty rehefa losakolona aloha moe farafaratsiny farafaratsiny zay rehefa losakolona loha amin'izay hiataka moramora fa za mantsy ato mana miaraka amina bomby miaraka amina micro ato zao ohatry ny bomby izy ato karaha vao mihetsika be tena leo zany enao nga mpiasa soni tena leo ty angamany miravomabe sorona moramora fontsinamety ok arany eka ifalio a zavatra itra zay mety misy a indrindra anao andatin'izao sokola izao a ifalio satria zavatra mafaly sy mahavariana ihany koa ary tokony hofantarina no metinay aminareo a dia aza misaraka aminay arany ka noho izany dia ndao tonga dia ifalifalytsika ao anatin'ny mety toetry ina ary tatao misy mety toetry ny andro aloha ny amin'ny tiany ity degré ka nanomboantsika azy dia rehefa eo zay any defa sary mahafaly mahavariana dao degré ka dimora sy 3 minitra no ny posaka ny masoandro ary lentiko zany amin'ny enora sy 7 minitra any rariva raha hitako mihitsy zay hoe somary narivariva ianao am'dimy am'dimy sasany ianao ohatra ny an-dalana eny dia mbola masavasava kely eny an-dalana eny am'izay dia mety le izy ka mety le mba melaela fo maizina raha maripana kosa ny eto Antananarivo no resana dia 12 degré ny maripana ambany indrindra ary 9 kosa no maripana ambony indrindra ifandimy no raha nasy masoandro ny tapa maraina somary atevitevina ihany nefa izay raha an'izay raha ohatra ifandimy amin'ny ingiabe masoandro ka dia mivonona ao anatin'izany akanjo satria mety hitondra tsitsika kely any zany 9 fa eny na izany ary efa manjombonjombony zany ny andro mila miomana ihany tsika any amin'ny 10 ora ariva any dia mety isy orana ho anareo izay mety hoe mbola mety atahotra hotratra ny zanona zany ka mitondra 10 orana dia nizao hoe mirava amin'ny eniny ianao dia amin'ny 5 dia mety ho avy ny orana ka dia mitondra ihany 10 orana rehefa hiainga ny trano ianao dia hiasa rehefa avy eo mba tsy hoe rehefa avy eo ianao vao tratra ny orana sady le tratra ny orana ao anatin'ny taxi be tena mahakamo be le mipetsapetsa sady efa misisiky mahakamo tanteraka mihitsy iny fa mitondra 10 orana zay ihany zay ngamba mahakasika mety toetry ny andro amin'ny tiany ity tsy dia ho lava resaka tsika ao anatin'izay fa dia toizantsika amin'ny fiarahana miaraba ny tontorojo maketriketrika be ke fatongavanareo zany kely be etany ianao zany tsy afaka miala may ianao ianao tsy afaka miala may ianao zany entana foana isanandro zao manina ny manampiso kely be etana modry mahazo tsy izy vavao tsisy maresaka fa dia mihoatra ny isanandro androany sokatra ny lalana pasika fa no embouteillage ny tosy tena embouteillage be fa raha lalany tosy normal nale ngambany amin'ny fito sasany vao nanao sokoly so ihany fa tany amin'ny cité tany amin'ny famononombo ny lalana dia zao tena mahavariana mitovy daholo ny comportement ny olona mipetraka any
Litosy ka mitondra tomobily daholo indray lala tomobile rehetrarehetra zany ianao samba mieritrehitra ianao reny ny andeha hoany misosasosa be azy zao 10 minitra dia tonga eny am-pasika tao ka tao mampatsarana zavatra anankiray zay izy tamin'ny ladery zay nandeha nitsangatsangana dia tany le toerana zany eritreretana hoe aleo raha angamba lahady amin'izay tsy dia bebe olona ay ny olona rehetra nieritreritra zay daholo ay tsy dia bebe olona rehefa lahady fa hafanitsakito tao daholo zay ny lahady fa zoma tsy dia nisy olona efa vaonangonina ihany koa simba tanteraka indray lala Litosy rehetrarehetra indrindrindrindra ny eo amin'ny any amin'iny faritra hôpitaly Litosy iny tena eo amin'ny devant vavadin'ny hôpitaly mihitsy ny tena goaka zany hoe raha olona efa ho teraka miditra eo tsy mila manena ntsony fa tonga dia lasaka voaka azy zazakely be da be mampiteny monany na ny rano ihany koa any jiramazy maheno amin'izao fa ny rano tsy miakatra misy fotoana mandeha kely izy amin'ny enina ariva dia avy eo tapaka izy amin'ny valorala dia tsy mandeha indray raha tsy efa napitsony indray vao mandeha dia ohatrohatr'izany foana ny ainana eny andro iny arany citerne mihitsy namatsy rano teny tena mbo tavo efa andro maromaro nitapaka ny rano eny any amintsika faritra antsika ary manontolo iny dia citerne mihitsy no namatsy rano fa filarana amin'ny bidon zany filarana amin'ny bidon tena enjana nisy ihany koa ny antsika fanaina nataon'ny mpon'ny Litosy teny tamin'ny oviny tamin'ny lahady tena hita mihitsy tsy niakatra elaela dia inona vaovao dia tany saina daholo ny vaovao rehetrarehetra fa zay aloha efa vahaolana lehibe aloha efa avy tany lalany etsy Andohatapenaka na dia tena mbola tsy vita tanteraka raha izy mba efa miafanafana ny embouteillage zany amin'ity faritry ny digy ity zay Kefa zavatra vaovao efa zavatra tsara zany zay zany ko patanana ny mpon'ny Litosy rehetrarehetra hitanany zavatra misy eny aminareo Litosy mora teo ihany koa mpon'ny Litosy betsaka tena betsaka ohatran'ny 7 hektara dia Litosy ny betsaka indrindra manomboka be masoandro nge dia Litosy be masoandro Litosy misy ny ambany lalana ambany ala any amin'ny dalina andranona ohatra Litosy Ambohimamory tena be dia be mivalapatra ka zany hoe raha antanina ianao aiza mipetraka ny Litosy dia précise hoe Litosy aiza ho aiza le izy fa tena manomboka eo dia efa Litosy ray manontolo zay ny tena hoe betsaka komponina dia maheno feo be dia be mihitsy sika momba an'izay tanàna anankiray izay zay mbola misy vavaoany zavatra azo lazainy miresaka zay mpon'ny Litosy zay fa betsaka ihany ny tanàna hitako betsaka ihany tanàna hitako fa ny réseaux sociaux ho an'ny Litosy 102 dia tena miroborobo fatratra tena ohatrany hoe active be mihitsy zany le compte ao raha vao misy zavatra kely mivoaka dia efa tena ao daholo ny mpon'ny Litosy ary ny tena matsana ny izy Litosy 102 dia ao anatin'iny ny fizarana vaovao dia ohatrany hoe hita hoe mirahina zany tsy haiko raha ohatra tafiona ve mety hitovy hevitra ihany fa raha ao anatin'le izy aloha dia tena mirahina be daholo zany ny mponina ary io na firy alina na firy maraina arany dia misy mamaly foana ao anatiny ohatra hoe misy pobasy atao aminay amin'izao dia misy mamaly ery ambany ery fa izay zany le izy jiolahy tena ananina hono iny dia mitoy tena active be vaovao ihany koa mailamelaka be zany reto azo trandrahana zany ho an'ireo te azo vaovao io ihany indrindra le taxi be miodina koa ponina amin'ny fotoanany tsy haiko amin'ny fotoanany deuxième tour rehefa avy eo indray ve tsy fantatra azo trandrahana somatsara mihitsy zany hoe reto efa vondron'olona anankiray ohatra mantsy ianao hiteny quartier anankiray ohatra hoe Anjanahary manana dia misy ny 2 zao sy ny 2 zay na sy ny 2 zay sa sy ny sisa ary mety tsy dia tena ohatran'izay hoe mpon'ny Litosy fa Litosy zany aloha zany dia efa vondrona olona anankiray efa betsaka azo trandrahana zany ny mpanao serasera sy ny resaka fakana olona sy ny ohatran'izany ka mety zany sarotiny mihitsy le administrateur vao misy olona manondranondra anao tonga dia ny alina koa zao tena mampiteny ana amin'ny vomaraina foana isa maraina ny taxi be satria zay eo ambanimbany eo akaikinay mihitsy ny arrêt terminus ny taxi be ny hôpitaly fa tena mitabatabatra zalahy mitelo sasany maraina taitra foana miakely za tsy mila revaitso miantsola dia misisika dia zalahy samy zalahy fampiteny eo dia miteny ratsy amin'io fa mandeha vararaka tena mbola teneko any tompona ndraikitra aloha fa apitako moramora aloha atao fahita lavitra fa mba eto aloha za dia alaroatra koa amin'ny telo sasany maraina amin'ny telo maraina zalahy dia efa manomboka nisy fotoana fa niteneninay dia nilamindamba dia zao ndray verina ngamba mety resevera sofera vaovao reny dia aloha izy menan'ny sahaza azy indray zany raha ohatra hoe mbola tsy hiova ihany
zay vavao anitosy zay vavao anitosy lava be raha mbola tany sana fa loloha zay fa amin'ny herinandro indray manjary tsisy resana tsy amin'ny niary asa hoe avesany vahintsika re aveo fa mba tataresika koa inona ny vavao any amin'izay toerana misy azy andao aloha andraisantsika an'izay vahiny zay ty de mba sivy sarisary kely ay ty sarina bandy hoentiko aminareo ty vidéona bandy bandy tsy bandy nitosy ty fa mba mampitandrina fotsiny ao anareo zay le miposte vidéo en ligne tonga de le hoe maka sary de manao an'izay vidéo anao de tonga de direct mba alolo lefa le alaina ihany de aveo tapana raha misy tsy mety fa sendra loatra ty mba zesty ny adala nefa zavatra hafa anonseo donge pies direct de tsy azo natao ninina mihitsy iny ve tsy montage tiako teneny tala le tarehany mitovy le mannequin iny le izy le lehilahy izy tadidinareo iny vehivavy iny lehilahy izy zany fa vehivavy le thaïlandais iny mitovitovy amin'iny tarehany hitanareo resaky iny le lehilahy izy de aveo de le vadika vavy de tena nofinofiny eo mannequin izy izy manana aretina zay iny vehivavy anankiray iny lehilahy sa vehivavy tsy haiko tsony milaza anazy lehilahy izy lehilahy vadika vehivavy de manana aretina zay izy de tsy de misy volontsony izy na ny volomasony tsisy ny volondohany tsy misy izy ohatran'izay de mba nisy nanatanteraka zany le nofinofiny eo lasa mannequin de nisy taona izy tena nitondra hoe nanao an'izay nomena setra kely ho amin'izay mihitsy izy le vehivavy iny moa zany zay le lehilahy vehivavy de ohatran'nyparean'le lehilahy zay teneko hoe sao de montage misy bedabeany manana endrika ohatran'iny izy iny nisy bandy anankiray zay koa frantsay izy manana endrika ohatran'iny koa mpanao atsikana frantsay zay izy mpanao vidéo montage any amin'ny tambasindroserasera rehetra fa iny aloha izy iny aloha tsy lava resaka fa mba hifaliana le solonifony latsaka zavany koa manambahintsika mirindra avy ao amin'ny magasin Reality Design zay fantatritsika amin'ny famokarana fanaka toy ity hitantsika amin'ny sekoly ity zao ahoana efa mihontsina ve le izy mbola tsy mihontsina mirindra mbola tsy mihontsina mihitsy fahitako azy eto aloha voalohany indrindra aloha miaraba mirindra fahitako azy eto aloha mbola tsy mihontsina mihitsy tsy mihontsana tsy mihontsana zay zany mampiavaka ny Reality Design aloha voalohany indrindra eo amin'ny resaka qualité surtout ny éponge ampiasainay amin'ny tony salon tony lefa avolenta ho ny fitenenantsika zay tena hita mihitsiny zany nareo moa zany tsy mahatsapa fa mety mahita fotsiny fa ny fahafantarana éponge efa nasitraka efa tamin'le éponge roja éponge tsara sy ratsy de zao hitanareo tsy io zany raha vao le pitsirina be reny de matetika misy éponge tena goka mihitsy izy rehefa pitsirina ohatran'izao fa ty tena mihitsitsinditra tsara mihitsy tena mihitsitsinditra tsara mihitsy efa heritaona zay efa heritaona zay misy ty salon antsika ty heritaona latsaka matanjaka tsara latsaka ve heritaona ohatra mety ohatra hoe mahery kely nefa mahery heritaona mahery nefa mahery raha ny fitady ao ndendra matsika enao no mandray anahy de atotanao areo zay mantany foana hoe tsara le sezenareo misokolona iza nanao azy de zay zany aloha fampafantarana fao be fa ny Reality Design no nanao an'izy ity fa koatran'reto sezy reto minao fa manambavao nareo ry mirindra matotonga eto aminay manambavao tsara mihitsy zay eo amin'ny Reality Design ny antony ahatonga eto moa zany de tia mpafantatra bebe kokoa anareo mpanjifa zany ny momba ny Reality Design voalohany indrindra ny Reality Design aloha de fantatsika amin'ny hoe famokarana manao resaka mpivarotra canapé d'ongle zany manamboatra zay afaka mandray commande ihany koa nareo any tokantrano tsirairay avy any ninona commande zany afaka hoentinareo atao aminay de afaka réalisena ihany le izy ohatrany ty ansokoly ty zao ty tena tany anaty internet tany nahitana anazy de nentina tany le izy hoe ty de nisafidy tissu de nisafidy an'le modèle zany de tonga tany vita le izy nivoaka tsara ny sary ankoatran'ny fanaka rehetrarehetra ihany koa inona ny azo lazaina momba ny ohatra zao hoe ohatrany ahoana ny tombotsoan'ny mpanjifa zany raha ohatra ka manjifa ao amin'ny Reality Design izy inona ny tombony azo ny tombotsoan'ny mpanjifa tokoa zany raha ohatra hoe manjifa ao amin'ny Reality Design voalohany indrindra ny entana avokarinay zany de misy garantie zay aloha zavatra ray voalohany tena hoe goavana ananan'ny mpanjifa avantage
eo amin'ny resaka garantie zany misy garantie hainao ny anay ny fanaka eo ny resaka ny salon moa zany indrindra dia rehefa maninona ary mirindra dia ampiasainy za garantie zay ohatra ve hoe iny ohatra hoe rovotra ve le anina sa hoe rehefa ohatra hoe défaut de fabrication zany rehefa défaut de fabrication ohatra hoe l'internet ohatra hoe misy tataka ny zaitra ohatra ny ala tampoka ohatra le hoe mitatitra anazy dia parapatonga ny trano tsy idiranareo zay indray eo ny mitatitra alohany idiranay raha ohatra hoe le fiara efa assurenay zany no mitondra anazy satria misy fiara miara-miasa zany dia raha reo fiara reo no mitondra dia assurenay izy mandrapatonga ny an-trano miaraka ampibata fa raha ohatra hoe olona fiara hafa no mitondra letana dia ngambany kosa tsy anjaranay intsony zany satria mety hoe tsy fitandreman'le tatitra na le mpitondra letana dia manjary ohatra hoe mitotona le seza tapaka zay fa afaka amboarina ihany izy afaka amboarina ihany zany izy fa mandoa kely main d'œuvre kely fotsiny nareo hono mirindra ndao hoe resaka vidiny amin'izay tsika io mantsy ny anisany misy vidiny ihany koa raha tokantrano eo zany seza salon izany mety misy olona ihany koa tena mahafinaritra azy be ny zavatra vitanareo fa miaohatra izy amin'ny nahiditra ao andavamamba nahiditra 67 nahiditra eny ina le lana mankany andorany fotsiny akatim-bahoaka ary mety iaohatra izy hiditra ao fotsiny fa mieritreritra izy hoe vetsy lafo be manahoana ny vidiny entana raha kalitaoany ihany koa amin'ny reality design ny vidiny entana alohany marihana aloha fa ny reality design zany dia manana an'le slogan hoe la qualité la réalité dia amin'ny maha qualité anazy zany dia azo lazaina hoe tsy mora aloha le izy fa ao amin'ny atonony raha ampitahina amin'le tsy mahafaty antoka zany tsy mahafaty antoka anareo raha ohatra hoe manjifa ao amin'ny reality design zany nareo manahoana indray ao amin'ny resaka efa hitana ihany mantsy ny natokam-barotra hoe misy facilité de paiement ahoana ny fandehan'iny facilité de paiement iny raha ohatra hoe te hividy entana ao amin'ny reality design ny fandehan'le resaka facilité de paiement indray iny zany moa nataonay mba anakikezana kokoa anareo mpanjifa satria misy ny mpanjifa tsy manana hoe tonga dia hoe vola ndray atotona hividanana an'le salon dia nanao an'le hoe facilité de paiement zay fandehan'iny izy indray zany ohatra hoe misy salon anankiray zao ohatra hoe raisitsika ty anareo ty ohatra dia ohatra apetratsika hoe misy prix ty ohatra raisitsika ohatra hoe ohatra hoe 10 millions FMG ohatra 2 millions d'ariary ohatra zay etokana zavana an'le hoe facilité de paiement dia zay prix zay zany traité-nareo pendant 5 mois 5 mois zany nandoavanareo tsikelikely an'le 10 millions dia zay nefa tsy mametraka barème hoe raha 10 divisé par 5 dia hoe 2 millions par mois fa arakaraka ny fahefanareo zany iny ohatra hoe manana kely nareo mandrotsaka kely dia aveo manana betsaka dia afaka mandrotsaka fa tsy mametraka barème zany zay fa napetraka kosa voaloha daholo le vola vao alainareo le entana fa efa réservé nefa le entana amin'ny fotoana iny tsy amidy tsony zany le entana amin'ny fotoana iny zava ho azy manampy betsaka anareo mpanjifa zany zay zavatra satria raha ohatra hoe ao an-tranonareo anangom-bola mety voakitikitika le vola fa tsara tonga dia avy alefa any aminay dia alotsy kelikely izy voalohanareo ny vola alainareo le entana avy eo raha ohatra ka manao commande indray mety afirina eo ny mahavita salon anankiray ohatra raha ohatra manao commande 2 semaines no durée anamboaranay anazy 2 semaines avolenta tsara zay qualité tsy miova ny qualité misy mantsy ny olona kosa daikatra indray anao commande hoe so dia hoe miova ny qualité rehefa anao commande fa ao amin'ny reality design zany afa-po tsara mihitsy zany ianao amin'ny entana tonga eo ny entana dia jerinao hoe ao amin'le ny eritreretinao ve conforme amin'le commande ve zay vao mibaty ianao ka raha ohatra sanatria misy tsy araky le eritreretinao zany hoe ohatra ny tsotro zao le commandiko dia afaka averentsika le commande tsy sarotiny mihitsy ankoatra ny salon ina ihany koa no mety ho hitantsika ao amin'ny reality design hitany nivoatra be mantsy koa ny reality design nadritra zay fotoana zay salon zany manao zay no ny lika pitoni tsy adinitsika iny misy ihany koa ny table basy ny bahut ihany koa zay fa manao amin'izao fotoana fa reny indray zany tsy vitantsika fa afarana avy any ivelany zany mba tsy tonga atsika hoe somary sahirana zany amin'le fitadiavana entana ampiangonany ao an-trano dia miezaka zany reality design manao zay hoe reto avy ny zavatra ilaiko dia mba hitanao aminay daholo zany zay zavatra zay mara-pananantsika azy ary mirindra ny adresy ny laharana manao any ankoa ny any amin'ny faritra
mariana aloha fa ny reality design dia eto Antananarivo ihany no misy anazy. Toeram-pivarotana telo no misy anay a, misy eo Andavamamba ampitan'ny Senam en face ny Senam eo zany misy anankiray mora hita kely izy a, misy plaque hoe reality design. Dia misy anankiray koa eto a 67 entre ny arety 30 sy ny Vatoby indray somary sarotrarotra hita satria betsabetsaka ny olona tsy dia mahita niny lalana mitsofoka iny, fa rehefa tonga eo amin'ny Vatoby fotsiny ianao a dia ohatran'ny hoe hiverinao any amin'ny 30 dia izy côté gauche izy raha ohatra hoe any amin'ny 30 zany nareo. Dia misy anankiray ny Ankadimbahoaka akaiky ny Galana, misy anankiray iny. Dia ny contact afaka azahoananay a mariana aloha fa ny reality design tsy manana compte Facebook fa amin'izao fotoana nefa dia misy zany le io moa ny olona tsy lozany CV misy foana no misandoka sy ny karazany dia misy compte Facebook misy compte Facebook tsara mihitsy a entiny solokinan'le reality design ohatra hoe ianao zao Minso dia soratany any ohatra Minso design reality ohatra zay nataony dia le entanay mihitsy a no kopieny a dia manamboatra izy amin'ny façon-any amin'ny page Facebook mampalahelo zany le zavatra fa zany hoe raha mividy an'izay aloha anao dia tsy hanananao le avantage eo amin'ny reality design fa raha ohatra hoe tianana le avantage ny tany saiko teo ianao a dia tonga avy mitsidika an'ireo toeram-pivarotana anankitelo ireo sokatra foana zay alatsinainy ka hatramin'ny zoma amin'ny 8 sasany ka hatramin'ny 10 sasany sokatra zay ny sabotsy. Ny larana sisa tsy voatonona teo? Ny larana tarby afaka raisinareo a 033 80 033 42 dia misy ihany koa ny 34 34 50 411 36. Benyary makasitraka mirindra ilainy zany efa vaovao zao ny taona efa hitsidika ny 524 tsika ilaina ihany koa mba havaozina ny ao atokantrano fa zany ihany koa tena ny manome fafinaretana be ho an'ny saina sy ny fosiny fanahy mihitsy zany a sy ho an'ny reny ihany fa na ny ray na ny zanaka dia falifaly daholo ao anatin'izay dia jereva aloha zany zay fa manam-potoana tsara mihitsy ianao raha zao no manao commande a misy ny facilité de paiement mahazo talon vaovao amin'iny vaovao iny makasitraka ny mirindra ny amin'ny reality design ny fotoanantsika mbola lasaka 10 minitra ny amin'ny fitora andao avy hatrany dia men'ny rojo kely aloha ina programme ho hitareo avy eo mandrava tonga hiavaka kely indray ny androany tsy tatatata be tsika androany fa efa vita voarafitra anaty vidéo daholo ny zavatra rehetrarehetra misy eo ny insolite zay efa nentina teto tamin'ny herinandro toy an'le tadidinareo le resaka hoe mpivady misaraka tomanjaza dia nisy dokotera anankiray araky ny efa nambarako teto tany a Californie tany a nahita hevitra izy amin'ny fampanginana zaza izy moa efa manana traikefa dia hoentina amintsika rehefa avy eo zany afaka ampiarina le izy fa mila fitandremana kosa nefa no antsika izay manana zazakely mbola tena le marefo kely reny zay ny anankiray ny insolite manana ihany koa tsika ny astuce kely hoe inona ny priorité amin'ny zazakely zany raha ohatra ka misy karazan-tsakafo eo dia ny anankiray farany ataontsika mba le fampavatombatony kely reny indray ampianarintsika izy satria larobia ny andro mety hoe tsy mianatra ny androany hariva ampianarintsika izy ireo miaraka amin'ny dadana miaraka amin'ny neny na miaraka amin'izay ao an-tranao amalina lamba amin'ny fomba tsotra zay mahafinaritra sady da toka vatra dia aorianan'izay zay rehetrarehetra voalaza zay mazava ho azy eo ny fitibontsika sy mbola vahintsika reo avy eo ihany koa ho raisina antana ny ray roa telo efatra be dia be zareo toka vatra aloha ary ho anao ihany ho anao hatrany Goul TV, la télé autrement. Antoine, me connais, il est sa fille. Ulutona na pianara na uprim Louise. Na haisi sa jara, ni papiana chare. Fani zutu não no sisa anife. Fa unjaza na uprim mananati ambarate. Oh, afakanga mia não fala lá na tenga fe. Una si fanna wani firene. Mari haiza nara panza kana tobi fare se. Uprim, sara alfa no avina. 3 paramètres gestion et management des métiers mina. Uprim, commerce, marketing, communication. Wana, vinisa vidinao, fe pensa que nunca vida.
efa betsaka no tafita Ampiangoy miaraka amin'ny magasin Reality Design nitokantranonao. Ahitanao ireo karazana fanaka maro samihafa toy ny salon d'angle tena raitra, table basse amin'ny endriny maro azo safidianana, fangaza ihany, efa misy ihany koa ny table à manger sy ny bahut. Azonao atao ihany koa nefa ny manao commande arak'izay modèle tianao. Afaka manome facilité de paiement ihany koa ny magasin Reality Design. Kominandriary ny andrasana, ny fanaka raitra, ny vidina atao andrehetra ary fahafapo no azonao miaraka amin'ny magasin Reality Design. Reality Design eo ampitan'ny Jirama Andavamamba. Reality Design eo amin'ny 17 hectare anelanelany Arabus 30 taloha sy ny Vatobe, na ihany koa ny Reality Design Akadimbahoaka akaikin'ny Galana. Reality Design, la qualité, la réalité. Hexagone, vos achats high-tech, sans prise de tête. Three, two, one, green light. Le Grand vous présente le Trophée international de Madagascar de karting. Une rencontre opposant le pilote avec des pilotes étrangers le dimanche 25 novembre 2018 à partir de 9h au circuit du Mertiatus. Partenaire Massine, LED Sport, partenaire Télécom, Orange, partenaire logistique DHL. Média officiel Cool TV, un événement sous l'égide de la FSAM. Entrée libre. Aphrodite Ambatnakang, soins, beauté. Aphrodite Ambatnakang, 034 20 540 48. Sur l'axe Boubangajouf, à Kalana Restaurant vous accueille dans un joli cadre fleuri et convivial, idéal pour les repas en plein air. Avec une terrasse offrant une vue imprenable sur la colline, Akalana propose des mets malagas, de succulentes grillades et d'autres spécialités. L'endroit propose aussi différentes distractions, la pétanque, le ping-pong et divers jeux de société. Enfin, le local peut accueillir les anniversaires, fiançailles, baptêmes et diverses réunions. Akalan, ma pas fiction ma malagasy. Tulcha vaovao hoana! Tulcha azona internet hatramin'ny 8 gigaoctet hitanao amin'ny 123.orange.mg. Orange. Hoanao? Hoanao ihany? Hoanao hatrany? Cool TV, la télé autrement. Tavaverina indray zay telo Manada misy ihany koa fa vao mampalahelo zay mbola hozaraina kely aminareo zao ngamba tonga dia ho teneniko le izy ho anareo zay mpakafy ho anareo mpakafy ny sport mécanique dia nodimandry Adam Yasine moa zany zay fahafantarantsika anazy Yasine Madame moa zany mifamadika fotsiny any le anarany nodimandry izay raha namana izay anisan'ny copilote izy ao anatin'ny izay sport mécanique zay izy ihany koa nefa ny
ny vice-président ny club FSAM sy ny Asakma ihany koa izy zany membre ao anatin'ny club Asakma ihany koa zany ia Adam Yassim ka dia izay zany vaovao mampalahelo no lazaina kely aminareo am'izao marain'izao io izao manao copilote amin'ny rallye dia nodimandry izy tao anatin'izany rehetrarehetra izany ka dia mirary fionona feno ho an'ny fianakaviany Yashin Adam moa zany izay eto amin'ny Sokol sy ireo izay mpakafiny sport mécanique rehetra ngamba ho fantarinareo bebe kokoa zany anatin'ny Mekamagy any izay mandeha eto amin'ny Cool TV ihany koa izay vaovao mampalahelo kely izay izy dia tena nanamarika mihitsy atao anatin'ny sport mécanique i Yashin Adam. Dia mirary fiononana feno zany ho an'ny fianakaviana toy ihany koa nefa ny fandarantsika atao anatin'ny Sokol araka izay efa ndraisan'ny Minsoa teo izay dia isy nitolotra vaovao indray omenantsika na hoarantsika kely aloha famadihana pejy dia miverina antsika. Eny arany tsy ampiandrelantsontsika fa tolotra efa hitantsika teto ty fa nefany noho ny fangatahantsika tany atokantrano tany dia ho ampitsika foana ihany aloha zay zany hoe mba manana tombony kely zany tsika satria atsoato zao dia volana desambra misy ny inty izy ty misy ny entana vaovao ary mety hiakatra ihany koa ny vidiny entana indray amin'io satria fety ny andro ny volo mila karakaraina ny vatana mila karakaraina daholo anatin'izany iresaka antsika momba ny fity botika misy an'ireto karazana fer anankiefatra reto ho atomboko amin'ity izay efa fampiasan'ny Cool TV ato moa zany izy ity fer anisan'ny tena tsara dia tsara ary raitra dia raitra ihany koa 2 en 1 izy ity 480 degré ny maripanany zany hoe miakatra tena ambony tsara mihitsy zany izy ity ary efa ionika amin'ny plakiny zany hoe ambony no séramika zany averinay foana ihany zay io ionika io dia tena anisan'ny mahatsara ny volo zany hoe raha misafizany ianao hoe anao volo amin'ny fer dia matahotra ny tapatapaka tsy izay tsony ny fer ionika fa mitsabo ny volo indray ary izy ny fanohatra amin'izay tanteraka ma 2 en 1 zay dia sady afaka hiboklena ihany koa izy ity no afaka anatsorana volo ny vidiny izy ity raha tany aloha teo alohaloha kely teo dia teo amin'ny 150 000 ariary dia nidina 120 000 ariary andro any dia 100 000 ariary ny vidiny ary raha manjifa azy ity ianao dia mbola mahazo cadeau surprise ao amin'ny fity botique maha surprise azay moa tsy ho teneninay fa any ianao mba mioraka kely hoe aika ty le cadeau azo akoatran'izay ihany koa dia mbola toizantsika amin'ny fer ihany ity dia anisan'ny mahafinaritra mihitsy na mandray azy fotsiny ary ianao rehefa tonga amin'ny fity botique dia mba raiso kely ange izy ty fa tonga ianao dia ho resy lahatra za zao isaky ny manantonao ka vao misy mahita fotsiny ty ohatrany hoe entana lefa ty amin'ny Cool TV dia misy mitsapa dia tonga dia mividy dia ny maripanan'izy ity ihany koa 480 degré afaka ataoko hoe pratika be zany ty fer anankiray ty satria sady souple tsara izy no efa ionika ihany koa ny plakiny afaka atao ampiasaina amina salon na zavatra lehibe ihany koa zany ohatrany hoe manana salon de coiffure ianao zany dia efa mety ty ampiasainao an-trano dia mety ihany koa ty ny tombony amin'izy ity dia efa écran bleu zany hoe efa le hika farany amin'ny teknôlôjia vaovao raha resaka volo ny resaka io zany ny vidiny izy ity dia nahena be ihany koa satria lasa 100 000 ariary ny vidiny mbola miampy cadeau surprise hatrany zany ho antsika izay manantona ao amin'ny fity botique misy lokony izy ity fa tsy fantatro izay na efa lany na tsy mbola lany fa any ianao mahita azy akoatran'izay dia misy an'ity fer anankiray misy sarony ity ganagana ozy zareo ny fiantsonana azy satria ohatra ny vavana ganagana izy ity tia ny sarony mitovy modèle amin'ilay GHD raha tsika ao amin'ny sehatry ny fanaovana volo dia mahafantatra tsara n'izany marque izany hoe GHD mitovy gamme amin'iny izy ity ary efa hika farany ihany koa fa na ny lokony ary dia nataony gold mihitsy ny rose gold ny lokony ny affichage zany hoe ny écran dia efa écran bleu na izy zany écran bleu na écran vert dia efa hika farany daholo zay plaque tsy miova fa ionika ihany koa ary
ny tombony amin'izy ity dia miavaka amin'ny boucle vita aminy. Samy mahavita boucle daholo ireo fa ity zany ohatrany hoe miavaka kokoa ny boucle vita aminy noho ity lohany ity. Dia izy misy sarony mazava ho azy tsy atahorana ho tapaka zany ity raha ohatra hoe andeha voyage ianao ka hitondra n'ity fer ity. 100 000 ariary ny vidiny ary mbola mahazo cadeau anankiray hafa ihany koa zany ianao surprise zay cadeau zay fa any mahita anazy. Ny farany amin'izay resaka fanaovam-bolo zay dia ity figo vy moderne ity. Amin'ny maha moderne azy dia efa tsy dorana tsony izy fa atsatoka amin'ny prise fotsiny za mantsy taloha eo mananao an'ireny mananao an'ireny figo vy moderne ary dia figo vy fa dia tena faly mihitsy ny manao an'ilay izy satria tany amin'ny tontinanay tany Manjakandriana tany izy mipetraka dia isaka mbo makany volondrivo ataony zany isaka mbo makany vao manao an'ilay figo vy fa dia eo dia faly ery mandoro an'ilay volo fa mitsotra kosa aloha tamin'izany ny volo inge masarotra an'iny raha tratra an'iny hodo dia may fa iny na mipetaka amin'ny hodo ty tena tsy mamaina tsapaina amin'ny tanana ty tsy mamaina zay mihitsy ny tombon'izy ity na ankizy kely arany ny ataonao volo amin'izy ity za tsy miteny andana zazakely atao volo fa na olona tsy mahazaka mafana arany dia mety tsara satria tsy amay mihitsy ny hodidohanao na volo fohy ary ilay izy fa izy kosa nefa dia tena manatsotra volo ary indrindrindrindra raha ohatra ka olona somary matevitevina volo zay dia tena mety tsara aminy mihitsy zany ity mahatratratra amin'ny 200 degré ny maripana dia afaka reglena io arakarak'izay ilaivanao anazy dia ampidinina sy ampiakarina moa zany mety foana. Ny vidin'izy ity 100 000 ariary mbola mahazo cadeau surprise ary ny tombony ihany koa dia tsy mila hoe mandany fotoana be zany ianao hoe anao an'ilay volo raha oharina amin'ilay fer aloha fa tonga ianao dia ohatrany hoe mibangy fotsiny ihany tsy mampiasa figo tsony ianao fa tonga dia ity fotsiny dia fa milamina tsara ny volonao. Zay ny resaka fanaovam-bolo ho an'ny fikarakarana ny vatana indray zany tsika aloha zao efa hitantsika teto ity fa fanalana vakivaky. Efa zatra izy ty tsy raha fanalana vakivaky amin'ny tongotra ao afity botika misy anazy fanalana vakivaky amin'ny tongotra ary mitovy tena mitovy principe amin'ireny ity satria asosanao fotsiny dia raha karoty zao ilay izy dia miala ny hodiny fa ity indray no izy misy an'ity ohatrany kivatovato efa manara-penitra ity dia manala an'ilay hoditra ratsy zany vakivaky amin'ny tongotritsika na amin'ny ranjo ihany koa na amin'ny ranjo dia izy ity okany izay dita misy lohany anankiroa arakarak'izay safidinao ohatra ity maintimainty ity zao raha ohatra ka ilay ohatra ilay manifinify no alana fa raha ilay mbola ilay tena enjana be reny izy dia ity fotsifotsy ity no ampiasainao chargeable izy ity zany ny feo an'izany chargeable dia afaka hoentinao mandehandeha ihany koa ny tanjany ihany koa dia afaka ampiakarina sy ampidinina zany zao izy mandeha mafy dia zao izy miemiena tsy naraka an'izay indray zany ve so ihany zay le mahafinaritra le hoe mba miovaova ny olona manolotra azy eto mba misy zavatra vaovao foana teneneto fa zay dia tsy nafantatra an'izany ny vidin'izy iny 50 000 ariary ao amin'ny fity botika zany. Ny anankiray farany amaranantsika azy dia ity fanalana mony sy ny ohatrany hoe le vakivaky amin'ny orona fotsifotsy manahirana be mihitsy mijery an'iny indrindrindrindra rehefa ianao ihany no mijery fitaratra tena sahirana ianao hoe ataoko ahoana ty kohana amin'io aratra nefa ny aveleo mandreraka maso afaka mampiasa an'ity fitaovana ity sika amin'izay fotoan'izay chargeable ihany koa izy ity zany hoe analana an'ilay comédon eto amin'ny orona mitroka izy ity zany ary dia tena miala daholo tokoa moa zany izay faritra le ohatrany mivotravotra kely ohatrany fotsifotsy anatina mony ireny masosotra mijery anazy ho ato eo fa afaka ity fitaovana ity le izy raha mony somary madinidinika ihany koa arany dia trohan'izy ity dia afaka tsy mila hoe vakio ty moniko ty fa tonga dia ty no ampiasainao misy lohany anakefatra isan-karazany dia afaka ampiasaina 50 000 ariary ihany koa ny vidiny
mety ampiasaina amina salon ihany koa izy io salon de beauté ny tiana horesahana eto a mba ary fenitra tsara ny fitaovanao ao zay indrindra zay ny makasika ny fity boutique a dia eo asorano ambadiky ny firasana voalohany moa no misy azy a misy ny mbola be dia be ny fivarotana produit fikarakarana tare azo atao daholo fa omeko angamba larana dia any a no manantona mivantana na miantso mivantana ihany koa 034 39 432 25 034 39 432 25 zay afaka mandefa anareo any amin'ny faritra ihany koa satria any amin'ny faritra ihany koa misy tena mila an'ireny a dia afaka mandefa any amin'ny faritra ihany koa zareo amin'ny Fity boutique ny larana teo no raisoin dia atsoina dia anaovana an'izay commande izay maherena mbe 20 minitra amin'ny fitohora dia mba sy nahira kely mbola tsy nandefa hira mihitsy sika ary manina raha andefa hira ihany dia mba hira misy tovovavy mahafinaritra ahoana tsara dida ohatra poziny dit ohatra tovovavy mahafinaritra tsaratsara bika tsaratsara tarehy tsaratsara rehetrarehetra saingy raha mihira izy ny tsy haiko raha mihira izy ny tsy haiko fa tsy izy aloha le mihira fa i algerinao a ndao raha tsika ty rety le menote soerizao zay io ambadika fikindry mba miseteleky mba miseteleky adinazy robe vaovao mba miseteleky ainazy ensemble vaovao mbola tabatra mba isetele bonjour salut mandroso ty aloha ety rerika gaela koa ngezany tena bonjour ina vaovao maresa nifty be l'avion rose hitako eto mifizotra Stephen fa raha lehilahy aloha dia mety akana daholo amin'izao tadida miparole ie pinkmostra zay fa lokomenandro azoko atsaina hatramin'ny kiraro efa nanao maquillage kely izy sao dia bedinareo indreo tsy nanao maquillage iny kiraro kosa tena iny tena voandroany mihitsy alefa kely rose poudre ny Stan Smith dia zao izy zao rehefa zao tsy andro mihitsy zao ny andro amarana nanavatazao efa programme le volo efa nanao hitanareo rehefa manao mariage reny dia le atao manao essai aloha dia volo efa vita essai omaly dia andrany tena andro zany andrany le jour J dia zay tanamizay mandeha za mbola irareo ka tontoloandro mahafinaritra ao anareo ny tena koa any amin'ny Stephen andray miody eny ary tadiditsika izy rehefa mandeha amin'ny télé zao akanjo galy zao iny le nakarany tamin'ny sokola kayo eny atrany mandrapa omako manany mintsoa ny resaka fenokitana zay hoetitsika eto ihany le izy rehefa aveo dia andeha amin'izay tsika ary anaraka an'ilay resaka dokotera izy io dokotera pédiatre anankiray any Californie any mazava ho azy nanana traika efa manokana izy ho araka ny resana teo hoe amin'ny fampanginana zaza hojerevantsika ny sary dia mino fa tsisy ray aman-dreny saraka tsony angamba raha tonga tany a Grande Bretagne iny raha tonga tany a Grande Bretagne reo raha aman-dreny 5% izy teo raha naleo natao sondage 30% safiry hoe misaraka noho ny tomanjaza rehefa amin'ny alina zany satria samy tsy te andraikitra le zazakely samy te ilama dia farany aleo misaraka mihitsy dia zay no tonga ny hevitra rojo andeha omeko anareo zany le dokotera mampangina zaza amizay tsisy misarasaraka zany tsony ie zay indrindrany tokony efa tamin'ny herinandro sy netona fa androany izy dia zaraina mpitiavana be ho atsika rehetra any tokantrano any mariako ihany fa tsy tsara raha ohatra ka tsy zatra amin'ny taizazaza zany ianao manao an'ity fihetsika ity fa le izy kosa nefa dia natorono andray aman-dreny conseiller ny tsara mihitsiny fa mahoe tany andafy zay moa zany dia tsy nanatrika an'isy tsy fantatra na misy mbola pitsopitsony kely fianarana ny anatinatiny any dia zao raha antsika raha ny sary miaraka amin'ny docteur Robert Hamilton fampanginana zaza fomba fandraisany azy zany dia ampy ampanginana an'le zaza raha tsy jerevantsika indray mitompo maso dia ohatrany hoe le zazakely any Akibo ohatrany placen'le zazakely tany Akibo tany zany no averiny kely ary iny moa
raha tsy diso ohatra nefa nisy fitaovana fa fihetsika ihany nentina teto fikalmena zaza ihany koa hoe atao ay tamin'izay fotoana zay kely hoe motricité any vatan'le zaza anatiny ihany koa reny zavatra reny hoe fitenany motricité any vatany dia reny anisan'ny fihetsika anankiray zany mampangina zaza ary tena naomby le izy satria 10 sekondra monja dia nangina le zaza io moa zany tomany zaza misy karazany maro ohatra zao le avy natao vaksiny teo nentina rary izy dia ino fomba ny kalmeny anazy mety misy ihany koa hoe nona mando arakaraky ny toejava misy marary azy dia iny aloha no hitany Dr Robert Hamilton nentina nampangina ny zazakely zany tany Californie ary tena amanarivony mihitsy no namaly an'iny no tonga mpivady zany tonga nitsidika ny Dr Hamilton teo ihany koa moa ny tambazotra serasera dia namevahana tanteraka azy misy ny ray aman-dreny moa manakihana foana ihany hoe zao ve dia fihetsika tokony hipetraha tokony atao amin'ny zazakely fa nefa ohatrin'iny ny position ao anaty kibo ao miforitra kely izy ny tanany aty amin'ny tendany aty sy ny ohatran'izany dia iny zany ny fikafika kely nentiny izy raha teo manam-pahaizana tsy omena tsy nisy fa matoa izy efa nilofo ela be tao anatin'izay dia nahita ny soa dia ain'le izy ary mizara sisany no anjara andraikitra ny izay no makasika anazy fa hono ary ozy ohatrany amin'ny zazakely kely loatra reny ihany mety amin'ny fa tsy ohatrany mety na lehibe efa lehibe raha ohatra mantsika zazakely efa lehibe efa be dia be ny zavatra azo atao aminazy ie fa raha zazakely oatra reny izy tena mbola tsy hita mihitsy ny hoe atao ahoany ty inona manjoan'ity zazy ity fa iny zany ny fomba ray hikalmena anazy sady tena betsaka mihitsy ny ray aman-dreny tena miasa saina fa maninona ary ty zazy ity dia iny zany vahaolana tsotra anankiray fa mbola veriko ihany hoe tandremo sao dia mamolaka zaza raha ohatra ka manao an'iny fihetsika iny ka tsy voatandrony izy any an-trano any hidiran-doza be mihitsy tena mety tena mahomby fa ilaina indrindra amin'izao hoe kamo ianao andeha hitady olona indray hoe izany mety havita anazy dia efa mba hainao ihany zany dia efa manoronora mahita an'ireny astuce mena reny dia efa mampiatra azy ao tokantrano fa aloha misy spécialiste kely any manaraka aloha voalohany mba tena mijery azy hoe misy manaraka misy matsy reny azo atsona many trano tiako tenena anaty za tena nisy fotoana tena niantso mihitsy nanarama mihitsy hoe matongava ty matetetika dia avy eo anao rehefa zatra an'iny amin'izay dia lasa mahay amin'izay dia atsanona tanteraka teo amin'izay le miantso anazy fa mba hainao amin'izay no mandraindraikitra n'ilay zaza dia rehefa avy eo mba hainao mavita anazy fa tsy mila olona ohatran'ny dokotera be reny tso izay no makasika anazy mbola manana solita maromaro rehefa avy eo mbola misy ny astuce ihany koa rehefa avy eo ho zaraintsika eto fa ho tsy nzaraintsika araky ny fotoana izay ananana ihany koa nefa zany rehetrarehetra zany finikitana yes finikitana anday ireo tombontsika ny fenikitana mahafana ny andro 7 degré moa ny mari-panateo dia tena amroapolo tena ohatrany efa ohatrany zazary atao aminay amin'izao za efa tsy karikatrako fa misy débardeur anankiray tena mafana ny andro andao ry meko anareo ny fenikitana taky mahazatra dia tonga amin'ny belie atrany ny loko mety aminao indray ry belie eo amin'ny anio raha eo mpisafidianana ny akanjo ianao dia le volotany ho ny anaovana fa zany mety aminao amin'ity anio ity ny verseau sy ny poisson izay kosa ny tsara miaraka aminao ny isa 3 ny 5 ary ny 9 izay ny isa mety ho an'ny belie onona mba raha ny kitany mety avarin'ny olona ny korotana ataonao eo amin'ny asany io ka mila mitandrina ianao ry belie manaraka amin'ny taureau ny loko volondavenona ny mety amin'ny c scorpion sy sagittaire izay ny mifanentina amin'ny taureau ny isa valo ny iray ary ny 9 ireo indray ny isa nambinanao amin'ity anio ity ary onona mba raha ny kitany tsy ampy mihitsy ny fifaneraserana eo aminareo roa fa mba manaovy ianao ezaka kely ry taureau manaraka ho an'ny gémeaux ny loko mainty no mety amin'ny c gémeaux sy cancer no mifanentana tsara anisa 4 ny 5 ary ny 3 izay nisa mety ho an'ny gémeaux ho ny kitana tandremo ny gémeaux fa ny vola ho ny maharanga mahaizy ianao mitsitsy noho izany manaraka ho an'ny cancer ny loko mety amin'ny c cancer ny loko mavo cancer sy sagittaire izay no mifanentana aminao nisa 7 ny 5 ary ny 3 ireo nisa mety ho an'ny cancer mila mijery ny fahasalamana ianao fa aza atao ambany zavatra hono zany
cancer. Lion ano izatsika azy dia ny loko manga ny mety, lion sy scorpion no mifanentana amin'ny lion, ny isa enina ny sivy ary ny roa izay ny isa mety aminao onona mba raha nikitana aza dia lalovina loatra hono reny ny fon'ny olona miaraka aminao ry lion. Vierge zao ny loko mety amin'ny C dia ny loko mena, ny vierge toanao ihany sy ny poisson izay no mifanentana aminao, ny isa efatra ny roa ary ny dimy ireo ny isa mety ho an'ny vierge dia hono kitana anoano ondry vierge misy olona mankafianao. Manaraka ho ny balance ampidiantsika kely ny balance dia ny loko manga ny mety, scorpion sy sagittaire no mifanentana amin'ny C, ny isa kosa dia ny telo, ny roa ary ny sivy. Ho an'ny balance rehetra mbola mpitovy dia ahita ny anjara masoandro noho izy ho amin'ny anio. Manaraka ho ny scorpion ny loko mena ny mety, taureau sy lion no mifanentana amin'ny C, ny isa efatra ny iray ary ny fito izay ny isa mety ho an'ny scorpion. Mila misinda kely mihitsy ny aloha mba hanamavanana ny ao andoha ry scorpion. Sagittaire volomboasary loko mety, balance sy verseau no mifanentana amin'ny sagittaire, ny isa sivy ny roa ary ny enina izay ny isa mifanentana aminao dia onona mba raha nikitany raha ny resaka fitiavana ny an'ny sagittaire dia ilamina tsara mandritra ny tontolo andro. Capricorne mainty loko mety ho anao, cancer sy lion no mifanentana amin'ny capricorne, ny isa fito ny roa ary ny efatra izay ny isa mety ary onona mba raha nikitana hoe iverina amin'ny laona indray aloha ny fahasalamana ary capricorne fahazamana. Verseau ny loko mety amin'ny ser verseau dia ny loko volomparasy sy vierge sy balance no mifanentana amin'ny verseau, ny isa enina ny valo ary ny roa izay ny isa mety aminao dia onona mba raha nikitana hoe mora leo hony ianao raha toy izao foana no ataonao resaka fitiavana ry verseau. Farany ho an'ny poisson ny loko mety amin'ny poisson dia loko maitso, gémeaux sy vierge no mety aminy, ny roa ny fito ary ny valo izay ny isa mety ho an'ny poisson dia onona mba raha nikitana hoe tsy ilaina mihitsy no mampiakapeo raha mahatsapa tena ho diso ianao ry poisson. Izay ny feo nikitana voalaza daholo izay bélier ry poisson raha tontolo andro mahafinaritra ho anareo izay eto amin'ny sakolina ho anareo izay mbola sa iaraka aminay rehefa avy eo dia mbola betsaka ny zavatra azo atolotra satria nandro mbola tabatra ireo rehefa avy eo resadresantsika fa na izay soroza reto surprise hoe inona reto sakafo maraina antsika vaovao reto voanina fa tsy fantatra hoe tena voanina tokoa ve ilay sasany diso tena voanina anisan'ny sakafo mahafinaritra tsara be mihinana efa nihinanareo efa nihinana voanina tsara be ny voanina sady ara-pahasalamana io efa nihinana voanina reo dia voahinana sady tena ara-pahasalamana be mihitsy no sakafo anankiray io fa mino fa ho aza vahintsika tsara izy rehefa be ahoana sy ahoana ny fandehany voahinana voanina kira rehefa avy eo midina mety zany andao naraka dokavatra rehefa indrentsika mifankahita. Manatsara, miatsara, ao tsara. Cool TV, la télé autrement. Ireo fraise leader price dia avy amin'ny tany le makantananarivo azo antoka tanteraka ny fahadiovan'ny fambolena ireo fraise ireo ary tsy ampiasana zezikisoa satria fantatry ny leader price fa ny tsara indrindra no tadiavinareo. Isanandro ny tsara indrindra amin'ny voankazo sy légumes avy amin'ny faritra no vatsinin'ny leader price ireo magasin. Faites vos courses en ligne www.leaderprice.mg. Ampiangoy miaraka amin'ny magasin Reality Design an-tokantranonao. Ahitanao ireo karazana fanaka maro samihafa toy ny salon d'angle tena raitra, table basse amin'ny endriny maro azo safidianana, fangaza ihany, efa misy ihany koa ny table à manger sy ny bahut. Azonao atao ihany koa nefa ny manao commande arak'izay modèle tianao. Afaka manome facilité de paiement ihany koa ny magasin Reality Design. Koa ny andriary ny andrasana, ny fanaka raitra, ny vidina atao andrehetra ary fahafapo no azonao miaraka amin'ny magasin Reality Design. Reality Design eo ampitan'ny jirama andavamamba. Reality Design eo amin'ny 17 hectare anelanelany arabus 30 taloha sy ny Vadobe na ihany koa ny Reality Design Kadbahoaka akaiky ny Galana. Reality Design, la qualité, la réalité. Aphrodite Ambatnakang, soin, beauté.
Aphrodite Ambatnakang 034 20 540 48. Malala asa miotikodinany manakambaramanao tompo androany de androany lia fakabaky ye de maninona de aiza indray ny bosy mbola tsy haiko ka fa maninona e ndao hijery any prime fotodrafotrasa raha apenitra ny aty ny collage mora be a pro favori safidio am'ireo raha filera zay tindry gestion management communication droit commerce marketing paramètre ninina fa ihano any prime Fotoanany orenany malaza eto an-tanàny tsy diplôma borsa fa ara-panjakana dadatoanainy bosy tao lasa ministra zay lasa artiste anjaranao ndre zareo mba teo anaty listra iala vola ihany tsy anao tsara sady sura sanary vola anaty baka ordure ko raha tsy paisako aleo prime. Un choix audacieux en un clin d'œil. Nouveau forfait Wana. Forfait mix jusqu'à 7 gigaoctets d'internet, disponible sur 123.orange.mg. Orange. Fusion, à 50 mètres de l'église catholique Antanmine. Fusion, plus que des cadeaux. Miss Jeunesse Madagascar avec Corinne de Ferme. Corinne de Ferme, la cosmétique naturelle des peaux sensibles. Le comité d'organisation de Miss Jeunesse Madagascar vous informe l'ouverture du casting pour Miss Jeunesse Antananarivo 2019. Concours ouvert à toutes les jeunes filles de 15 à 20 ans résidant à Antananarivo. La fiche d'inscription est à télécharger via la page Facebook de Miss Jeunesse Madagascar ou à retirer directement chez Cool TV dès maintenant. Le casting se tiendra le samedi 24 novembre à 8h chez Cool TV Route Dig. Miss Jeunesse Antananarivo 2019, inscrivez-vous dès maintenant. Manatsage, Niatsage, Outsage, Cool TV, la télé autrement. Ianareo avelontsika dia efa hainareo ny tare efa hainareo ihany koa ny entana na dia misy vaovao azy izay ihany koa ny antony tena tindriany vidéobotsika eto amintsika eto izay soloany Lori tena indray. Salama ianao Lori? Faly miarahaba antsika rehetra eto amin'ny plateau dia faly miarahaba ny mpijery rehetra ny tokantrano ihany koa. Ao tsara? Ie, ao tsara miaraka amin'ny satroka mihitsy tena fana ny andro rehefa aveo. Mafaty Lori androany isan'andro miova kely indray dida indraindray. Hitako mety mihitsy zany. Tonga eto ny entana efa misy ny teo fa betsaka ihany koa ny vaovao arak'izao fahitako azy zao ka asa hoe tongotsika amin'inona azy Lori? Ie, maro karazana mihitsy ny arrivage vao tonga atao aminay maly dia misy tenisy vaovao be dia be reto hoentiko aminareo reto dia izay amin'ny vidiny afantaranareo any vidéo boutique hoe mirary dia mirary. Mirary dia mirary. Inona nanamboatsika azy? Inona re zany nanamboatsika aloha mba iny amin'ny tongotrao iny e. Iny amin'ny tongotrao iny. Eto dia mety. Findrao efa hita ihany io. Eto iny le presto iny iny anaova misy so iny le presto tsy miova amin'ny vidiny izy iny fa mbola 30 000 ariary ihany ny anankiray. Ary modèle vaovao izany Lori io? Ie, modèle vaovao mihitsy izy iny. Dia misy peinture 36 hatramin'ny 41 30 000 ariary ihany ny vidiny. Misy lokony maro ihany koa? Lokony maitso dia iny
noir iny ie mbola nisy gris marina izy iny fa le gris tsy noentiko teto ny champion misy an'io maintso io dia misy an'ity maintso ity dia misy gris mazava sy gris maizina zay le izy tsara tare 30 000 ariary ny vidiny reto dia miazakaza ianareo mety tsara anaovana fotinina sy ohatran'izay dia ohatr'izay ihany koa iny aminao iny koa ngamba rojo aloha dia izay nampitombotrareo ihany no vavaobe indray TN izy iny efa misy peinture kely tena vaovao mihitsy izy iny sady hafa kely ny lokony ie hafa mihitsiny dia ny vidiny 70 000 ariary TN mivoaka farany izy iny dia vidiny 70 000 ariary ie ty rojo tiako mba ataonao eo akaikinao eo couleur anankiray ie sao kely mihitsy couleur an'ty ie misy pointure kely izy iny misy pointure kely dia misy lokony karazany maro ihany konko manomboka eo amin'ny 36 dia efa misy misy 36 izy iny dia manao anareo tonga manao safidinareo tsara hoe iza no mety aminareo dia ty tennis ty koa promotion be androany mipointuran'izy ty loha tiako ampatsahivina alohan'ny tenenako vidiny 40 miakatra amin'ny pointuran'izy ty dia hoan'ny anio izy ny vidiny 20 000 ariary air force izy ty 20 000 ariary ny vidiny hoan'ny anio hoan'ny anio ihany hoan'ny anio ihany tolotro dia niazakaza no anareo lehilahy somary bebe tongotra pointure 40 miakatra ie dia tiako ty Andeur Armour vidin'izy ty tamin'ny voatonga no entinay teto 150 000 ariary fa hoan'ny anio ihany konkoa nefa ny vidiny dia ataontsika 70 000 ariary zany misy couleurany izy iny dia misy pointure ihany koa reto zao ny couleurany manga sy mena manga sy mena bleu sady loko bleu zany androany ny pointure manahoana pointure izy ty manomboka ny 40 miakatra ihany koa fa izy iny ohatra chaussée petit fahitako anazy chaussée petit mihitsy izy ty rojo tena chaussée petit mihitsy izy ty izandray no resantsika manaraka ary iny aminao indray oarash izy iny hafa kely indray sa ohatry mbola efa nahita oarash mainty fa le somary ohatran'izao fa ty indray hafa indray ny matière an'izany le tiako teneny oarash ultra ny anaran'izy iny misy soa ultra oarash dia ny vidiny miensarnareo hoan'ny anio daholo ny tolotra androany 40 000 ariary 40 000 ariary mety zany tena confortable be tena hitanareo amin'izany hitanareo amin'izao hitanareo amin'izao tena confortable be mihitsy ohatran'izao ny atambany ato souple tsara mety tsara misy lokony mena ary misy lokony mainty mety tsara manao kelikely tongotra efa misy pointure kelikely tsara misy pointure hatramin'ny misy pointure hatramin'le bebe misy pointure lehibe izy akoatran'izay dia reto indray koa misy presto presto farany koa izy reto misy arakeliny vodin'izy ty Tsita hoe izy dinda mampisemety ty kosa 20 000 ariary zaho ny pointure hafa indray reto indray pointure lehibe izy ty 39 misy ty 39 miakatra izy ty presto izy ty dia ny vidiny hoan'ny anio daholo mitolotra antsika androany dia 60 000 ariary ny mividy ray maso ray hoe mbola mitoy mbola misy ka mbola misy mihitsy dia retsy aloha kely retsy misy soa azafady reto ny karazany reto ataontsika se efa vita aloha ataontsika eo aloha reto ny karazany reto mbola ao anatin'ny mividy ray ianao dia mahazo anankiray fanampiny maimaim-poana izay amin'ny vidiny 30 000 ariary reto misy karazany maro modèle unique converse ty converse ty zao anisany misy pointure kelikely izy ty ho anareo kelikely tongotra dia tongava fa misy 35 34 converse samy alaina fa afaka ohatriny misafidy an'ity ianao dia mahazo an'ity anankiray fanampiny maimaim-poana izay tianao na pointure raha safidinao tsara misy na pointure raha reto ny tena tiako aseho anareo reto zavatra na le lokony azy zany hoe le bebe le pointure dia tsy azoko andramana fitanareo amin'izao tena tsara mividy an'ity raha izy mafy kely ty ianao dia mahazo an'ity manga kely ty ianao zay
Ela izy amin'ny vidiny 30 000 ariary. Zay tianao. Mety zay. Dia ankoatran'izay ny zazakely mbola misy ankoa mazava ho azy. Ny arrivage-ny fansahoana ankizy ny pointure misy 24 hatramin'ny 34 ohatr'izao. Atondreny totika. Zao. Ny vidiny dia 30 000 ariary ny anankiray ny vansa anankizy 30 000 ariary. Metikakina fa maninonino tsy lera mahazo ray satria ny kalitaony dia hafa mihitsy ny kalitaony izy ity tena hafa le kalitaony moa zany mahita anareo dia hitanareo ny lambany fa tena tsara tena fa tsy diso anjara koa nefa misy so ny lehibe amin'le vansa le lehibe indray izy 20 000 ariary io misy so mba afaka alainao kely efa misy akapiripirina be izy reto tsy diso anjara koa nefa ny olona lehibe amin'ilay vansa satria reto mbola maro mpitady mihitsy dia efa tonga ny arrivage-ny amin'izao dia ny vidiny 20 000 ariary indray ny lehibe. Dia naiky prom ty indray naiky prom ny anaran'izy ity klasika tsara mihitsy izy ity mety ambehivavy na lehilahy misy couleur maro samihafa ny dita fa reto fotsiny ny échantillon ny couleur ny reto koa dia ny vidiny ho an'ny anio 20 000 ariary. Raha tokony 50 000 ariary vidin'izy ity dia 20 000 ariary izy ho an'ny anio. Tena tsara. Mora dia mora. Ny ankoatran'izay tsy adino misy soa sa manao satroka tsika. Misy satroka vao tonga indray amin'ny vidéo boutique dia reto anaovana isy minso reto misy karazany maro azo hisafidianana tsara mihitsy ny ao fa tonga anareo dia manao safidinareo tsara mihitsy. Sarina tsara mihitsy zany amin'ny resaka masoandro amin'izao mihitsy tena grave. Vidiny dia 15 000 ariary na iny amin'so iny na ty anaovako ty dia 15 000 ariary ny vidiny. Malagasy any misy karazany misy lokony maro misy loko maro ny azo hisafidianana tsara ihany. Fahitako an'izy iny ohatry ny asasana lory ohatrany asasana iny efa nanao asasana tsara mihitsy ka asasana tsara mihitsy gavana 15 000 ariary misoa 15 000 ariary dia ty zavatra ty ty tena be mpitady mihitsy izy ty tao an-tsena fa efa tonga indray izy ty dia afaka miazakazaka nareo izay amin'ny vidiny 20 000 ariary. Anko mare zany fampiasana an'izy ity zany ataotro zao dia voaka ny ohatran'ny tsiraily izy zao dia ataotro zao voaka le tsiraily izy dia eo ianao le vola tokana anankiray izy dia efa mahazo ianavaviny anankiray fotsiny misy dia efa mahazo mangatsika be zany mahamono volodolo misy le lolo zao izy zao foksera misy dia zay zany manotolotra atsika ho an'io ny eny-tsara dolo ngaminareo fa ao misy any Air Force izay avidy 20 000 ariary misy any NHA Enofer 30 000 ariary Presto misy 30 000 ariary misy 60 000 ariary Under Armour TN 70 000 ariary naiky Prom izay 20 000 ariary ho an'ny an'io dia ny toerana angambany ampatsiahivoke etona eto foana ny toerana misy anay Victoria Plaza Antanimena no misy anay miakatra riana voalohany ianao dia box C 103 dia D 103 misy anay izay no misy anay dia laharatarobia nefa tsy miova afaka miantsonareo mankasitraka ny teknisiana ambadibadika ao 34 12 1 2 3 4 5 zay dia misaotra anareo telo mianada mankasitraka ny lory ihany koa dia tongava zany ihany tongava any fa eto moa rehefa miditra vidéo boutique tonga dia rita efa vakivalina be tongava fa ao nareo mahita karazany maro na ny elo na ny rehetrarehetra efa tonga kokoa ny momba ny ino moa izy ity
sapin kely dia tsena Noël efa tonga daholo ny arrivage rehetrarehetra dia anareo mahita azy raha ohatra ny tsy kiraro ihany raha rovidinareo fa tonga anareo dia misy t-shirt misy akanjo ihany koa zay indrindra hatramin'ny poketra moa zany dia mbola misy foana ao amin'ny vidéo boutique mankasitraka ny lori mino fa saminazy ny anjarany daholo ny rehetrarehetra tao anatin'izay vidin'entana mora azo antoka tokana ihany ny adresy dia ao tany meno amin'ny Victoria Plaza miakatra riana voalo aza manontany tsony avy hatrany dia miakara riana voalohany tokony azoko be ny toeran'ilay olona eo amin'ny antaninao foana izy mety mbola tsy vaky lovo ny fitenena zay nao tsy sasatry ny manontany aza misy vidéo boutique mety hoe tsy hainao rery fa efa nisy teo alohanao ihany koa dia sosotra ilay olona dia manjary tsikolona tsara izy fa zao ianao avy hatrany dia miakara ao ambony ao amin'ny riana voalohany box 203 sy ny 603 fa indrindra tsy haiko mihitsy miteny fanatrika eo izay boxa izay dia mba mahazo ny anjara ny rehetrarehetra ao anatin'izay dao dita sy vosatrikely aloha satrikely aloha dia mandamindamandreto eo tandreto sika sady mijery ny zavatra tolotra ao ihany koa maro malagasy nefa misogadina ny ivelany any toy izany ihany koa ny eto an-toerana fa ny resaka sakafo indray noetiko aminareo efa noetiko tetrany ny malagasy anankiray zay manana fivarotana Amerika ao efa noetiko taminareo tany anaty tomobile dia vary mitsangany fa hito indray any Londres misy azy any Angleterre any misy azy zay maika any amin'ny zareo any mihitsy ty tonga dia aloha teneniko zay mihitsy zay maika vary mitsangana any fa malagasy no mivarotra ao eny misy mpivarotra maromaro ary zareo fa sakafo malagasy daholo avokoa ny ao amin'ny stand nreto malagasy reto donc jerentsika kely mba ilendalenda kely sakafo malagasy any Londres antsika izy reny mahoraka be any Londres malagasy tsara avokoa reny nahandro malagasy tsaramaso sy anina misy zao enomby henakisoa ao avokoa rehetrarehetra zay nafatarina amin'iny nahandro malagasy tsambakazany koa reto sakafo malagasy efa hitantsika eto ary tena vokatra tena malagasy sy misy atao Madagasikara ampafatarina aminareo amizay tena avolenta mihitsy rahabantina miarabantina micro atsika aiza moa aloha mijery indray hoe fa ela be ay faly miaraba ny mpijery ny Kolo TV rehetrarehetra zay anatokantrano any faly miaraba ny en Facebook zany dia mbola ohatra somary mitapitapy kely le connexion anay dia ohatra mbola tsy afaka manao an'le direct aloha dia faly miaraba nareo menada dia efa dita moa zany efa maka avance amin'ity raha manky ity dia faly miaraba ny tiny faly miaraba minso salama tsara minso tena be mihitsy tena nga misy masoandro nga atao anaty tranontsika 4 minso efa miomana kiza fa zao dia tonga dia lasa raha aveo tonga dia running iaraka aminayka izy ka zany swimin wer anao hitako le sara minso swimin ao ary misy vahiny vaovao zay androany za moa zany za tsy vahiny fa tompo tanàna tsy tansomena koa Laetitia zany hoe itsina zay eto akaiky eto vahiny vaovao ny andehananay aty moa zany ny anao ny hetsika amin'ny méga de stockage amin'ny 7, 8, 9 décembre ho avy zao ao amin'ny palais des sports Mamasina zay fa nandeha ty karakara ty dita zafady apetra ery 7, 8, 9 zany hoe zoma sabotsy lahady zoma sabotsy lahady kokoa daholo zay manaraka Facebook tsy miongana afaka miongana nga iny tsika tsy miongana zany tsika tsy afaka miongana eo ary nareo zany dia somary mikizakizaka makato zay zany hoe ny méga de stockage ry mpianajaina sy mpijery-jaina ananatin'ny télé sy ananaty Facebook dia ny 7, 8, 9 décembre ho avy zao en palais des sports Mamasina misy stand BDP zay no ao sans stand mahery zay no ao zay karakarainy ny all mode efa niaraka tamintsika tao amin'ny le Louvre fa ngeza be izy amin'ity fotoan'ity en palais des sports Mamasina dia izahay moa zany tonga indray raha tatasika ozy izy didato izahay moa zany dia anankitelo zay zany no trio de choc amin'io tsy eo ny fahatelonay tsy izy fa Christelle fa coucou Christelle ny urban fitness en futsal zany hoe ampisehon'ny resaka sport dia Laetitia ampisehon'ny resaka lamaody dia itina aloha izy ny se présenter tena miaraba antsika rehetrarehetra isan-tokantrano dia miaraba antsika rehetra eto amin'ny plateau ny anarako Tina
Dia tonga eto nolotra anareo ny produit izay vokarinay izay vokarin'ny les petites attentions. Dia raha kely teny Madame Laetitia teo zany amin'ilay déstockagentsika amin'ny 7, 8, 9 décembre dia izy ny fihenam-bidy ho hitanareo amin'ny produit anay. Toy ny tantely Wesley Maison veromanitra ary coffret ihany koa satria izay ny zavatra ataonay ao amin'ny LPA manamboatra coffret cadeau dia ao anatin'ny coffret cadeau anay dia ahitanareo produits locaux, produits vita gasy. Zao coffret zany aloha alaiko mihitsy misy karazany misy thé ao anatiny dia misy tantely karazany be. Dia mila animatrice alondrina hôtel itondra manginty. Ragava sao dia mba bizina ho anay zany. Le tantely zao misy karazany telo reo inona avy ny hita amin'ireo tantely reo? Le tantely ao amin'ny LPA zany anankitelo izy hatreto. Dia ny tantely litchi, mille fleurs, dia ny mokarana sy letchi. Tantely karazany hafa mihitsy. Le ray ohatra somary mandrimandry le tantely letchi anankiray dia samy misy saveur litchi daholo reo? Ah non ka, samy hafa mihitsy. Ah oui. Le tantely anankiray ty mille fleurs. Mille fleurs, waouh. Sao dia verdifa mille feuilles. Dia raha hitanareo amin'ilay texture dia somary maranitra be izy. Tsy rangoka sa tsy haiko. Eny oui, mety zany. Mazava. Le tantely litchi indray mitovy amin'ity tantely ty ihany saingy hoe eto izy zany efa mi-se cristalliser. Zany hoe ny tantely rehetrarehetra zany amin'ny fotoana iray dia mi-se cristalliser ohatr'izao. Dia manaraka tantely mokarana sy letchi. Ty tantely ty tsara be tsy mandoka an'ilay produit fa tena tsara be mihitsy ty. Tantaran'io tantely ito déjà le izy loha avy any Manakara, avy any lavitra be mihitsy nanafarako anazy. Dia saveurna tantely anankiroa zany no mitambatra ato. Tsy hoe tantely roa no natambatra anaty kalaray fa hoe hazo anankiroa no nangalana le tsirony natonga anazy hoe mokarana sy letchi. Dia tsara be mihitsy. Matsiro be mihitsy. Nareo hoe miopy sa manafatra? Manafatra ka. Mampiompy olona zany. Efa misy olona miara-miasa aminay avy any partie Manakara. Manao le mise en bouteille ty na ohatrany tsy aritro. Le mise en bocal za daholo manao anazy. Za zany manafatra an'le tantely dia za no mitamiser anazy analana le imperfection kely. Dia za ihany manao mise en bocal, za manao étiquetage, za manao ny ty Wesley ty zao za manao anazy ty recette-ko manokana. Torak'izay koa le veromanitra recette-ko manokana izy rehetrarehetra koa dia ny daholo manao azy. Tena mendrika tena mendrika ki le anarana hoe les petites attentions. Tena zany ny ilainy zany. Ahoana le teletanao hoe rehefa vous saveur afaka mitambatra amin'le thé? Raha momba le thé indray na le thé na le Wesley zany dia mikaroka aloha vao manambatamatra zavatra fa tsy hoe atambatambatra fatana. Le veromanitra no anatin'le veromanitra dia misy cannelle, gingembre, curcuma et cardamome. Dia fitambaran'ireo épices anankiefatra ireo zany mahatsara fahasalamana be mihitsy. Manana vertu ho an'ny vatana ohatra hoe dose ve rehefa manao anazy. Ie misy dose ka misy dose na ny curcuma na ny cannelle rehetrarehetra dosé daholo arakaraka le ny abetsaka le veromanitra zany. Dia raha le veromanitra ty fotsiny raha ho tany sec kely fotsiny ny vertu azo amin'io dia antiseptique, antifatigue physique, antioxydant, carminative. Dia maro hafa ihany sportif zany. Hono aitiny melohan'ny anoizantsika an'izay tokony hotohizana rehetra satria mety misy olona zao tsy maintsy andeha maika be izy amin'izao fa tena monjy fotoana amin'ny valo izy rehefa tara fa efa amin'ny valo zao mba ilazao toerana hoe zay na contact hoe zay akoatry ny ahitana anareo any ampale amin'io satria mety andeha congé koa izy tsy fantatro mety tsy ho avy tsy haiko amin'ny fa fito fa valo fa sify fa aiza ihany koa ny toerana hafa ahitana anareo akoatran'izay zany mba mety mahaliana ny olona zany. Ankoatra le déstockage ho ataonay dia zay aloha ohatra hoe mbola tsy manana toeram-pivarotana fa manao vente en ligne zany hoe sur Facebook dia ny anarany pagenay les petites attentions. Car rehefa mitape anazy amin'ny Facebook nareo dia torak'izao ny logo anay. Dia ankoatr'izay ihany koa
misy fotoana zay ohatra isaky ny larobia hariva na sabotsy manao marché artisanal le tsy Ambatobe amin'ny magasin Le Caravelle. Mazava zay. Sao aza misaraka aminay fa mbola misy karazany hafa reto mbola jerenareo nge ty zavatra mahafatifaty kely eto na le tao ihany dia mety zavatra mahafatifaty kely zay mbola ho resana hoe inona ny ao anatiny rehefa avy eo ny ronono efa dida efa azy lany le tantely lany le moesli lany le ronono mbola sekahinany Eka, rehefa avy eo dokavatra kely io dia mijanona eto izy miravavy mbola misy ihany koa ny atao anaty jerenareo nge ty dia hoy ao matsy Laetitia mba hisolo eky le sachet zao mihitsy ny ahafantarana ny Laetitia eny aka rehefa avy eo ako dokavatra. Pour vous, toujours pour vous, rien que pour vous. Cool TV, la télé autrement. Manzakar by Annick Beauté. Votre coiffure mobile pour tout type d'événement, disponible à tout moment. Pour tout déplacement, n'importe où, rien que pour vous. Annick Beauté, notre secret. 3, 2, 1, green light. Le Grand vous présente le Trophée international de Madagascar de karting. Une rencontre opposant les pilotes avec des pilotes étrangers le dimanche 25 novembre 2018 à partir de 9h au circuit du Merciatus. Partenaire Massy, Lev Sport, partenaire Télécom, Orange, partenaire logistique DHL. Média officiel Cool TV, un événement sous l'égide de la FSAM. Entrée libre. Ireo Fraize Leader Price dia avy amin'ny tany le makantananarivo azo antoka tanteraka ny fahadiovan'ny fambolena ireo Fraize ireo ary tsy ampiasana zezikisoa satria fantatry ny Leader Price fa ny tsara indrindra no tadiavinareo. Isan'andro ny tsara indrindra amin'ny voankazo sy légumes avy amin'ny faritra no vatsian'ny Leader Price ireo magasin. Faites vos courses en ligne www.leaderprice.mg. Cassias Beauté révèle votre beauté. Pour vous, toujours pour vous, rien que pour vous. Cool TV, la télé autrement. Sady misakafo ihany zay atao aloha mba mety alohatsika fa tsika ke présenté reto zavatra reto sady mandeha ny sakafo atao ambadibadika atao mbola tsy sakafo maraina ihany koa zareo tena nareo ohatra nina ka zany be fitiavana ianao koa moa tately raha teo e niny arany ndao toizana indray ndao toizana indray ndao toizana indray a akoatran'izay inona mbola tsy voalaza inona mbola tsy Fala fala sasa. Avilo tatela avi. Efa manana micro enao. Laetitia, eny ameko anazy nge ty. Avi. Inona ndray ny mbola tsy voalaza am'izao. Ny mbola tsy voalaza am'izao. Azafady fa ohatrany hoe tsy mahalala fomba kely aho. Aiza moa le nampalaza analy hoe aiza moa le mijoroka eny. Ndry hoe mbola misy zavatra tiandry tenenina aloha. Ie. Ho an'le de stockage ho ataontsika dia izy fihenam-bidy amin'le tantely dia amin'le moesli sy le
sy le vermanitra raha le tantely mokarana zao dia normalement tokony 15 000 ariary ny vidiny ny tantely litchi 12 000 ariary dia ny tantely millefleur 13 000 ariary fa raha tonga ary manasanareo avy amin'le déstockage dia lasa 10 000 ariary daholo zany reo ny moesly indray 10 000 ariary le raha 10 000 ariary daholo zany zavatra rehetra vitao dia ny moesly atsika indray 16 000 ariary ny 200 grammes fa amin'ny déstockage izy lasa mivadika 14 000 ariary raha ohatra hoe ividy an'ity tonga dia 200 grammes mihitsy ny araky ity 200 grammes dia vermanitra indray pour 80 grammes 10 000 ariary dia amin'ny déstockage izy lasa 8 000 ariary na mahita an'le bocal ne tsy hita dia ohatra tonga dia hoe tsy hoe ohatra moa zany fa hoe raitra na mijery ianao tamin'ity navonanao ny zavatra io za manko ny anisany hoe mba hoe niara niasa taminy any dia nanontany hoe ahoana kina tafavoandry amin'izany amin'ireo bocal tsara tarehy ireo dia ozy izy hoe tsy maintsy manome ny sosiny kanto an'ny olona kiloa dia ozy izy hoe terra reo afa zaloha baba na ireto nina moa ny coffret reto na zarany tsy nahy na reto coffret reto ara tena tsara le mpananaovany le mpandrafitra an'le izy anazy zany hoe izy zany nanao ny design an'le izy dia manatanteraka fotsiny ny olona afaka ampiasainareo koa ty atao fitehirizana épice na ohatran'izany rehefa lany reo dia sasana tsara dia asiana épice recyclage de bocal zay indrindra mihitsy ny tiako tenena ao anatin'le concept ny LPA zany dia ny matière rehetrarehetra zany hoe ny emballage rehetrarehetra ampiasaina zany dia réutilisable recyclable raha mahatsikaritra zao nareo dia bocaux coffret en bois no hitanareo PDB rehetra zavatra dia azo ampiasaina zay dia tsy mampiasa matière en plastique tena izahanay mihitsy zany tena tsy mampiasa an'le plastique fa raha mampiasa dia mety hoe kelikely fotsiny mety misy rofy dia ny akoatr'izay konkoa fa ny mariana farany ao anatin'ity coffret ty zany ny LPA dia tonga dia miprésenter coffret hoe ty coffret iray dia zao ny vidiny fa ny client-nay zany afaka personnaliser an'le coffret ohatra za zao miprésenter an'ity coffret iray ty dia ozy izy le olona any anaty tsy tiako fa soloy tantely anankiray dia afaka soloy any anaty tsy tiako fa soloy an'izao fa ny vidiny kosa nefa dia miova arak'izay anovana anazy dia ny ataoko hoe ny plus amin'le coffret anay anga maloha sorona kely reto dia seho anareo ny seskany ny seskany olive dia ravim-boafotsy sy ravina oliva manitra be azo anaovana dité dia ao anatin'le hoe concept hoe tsisy vera dia afaka anaovana dité na ohatra hoe tarizina dia ajanona anatin'le raha ampianahana amin'reto moa manao mety konkoka manao fusion kely enao mahay feo gazety engety roidy zanaka droidy hoe za tsy vahiny iva gazety anatin'ity fankely ty tsika rapida be tsika manamboboatra rehetrarehetra sy adino ianao ka ndao feo gazety ary aloha e Orange. mahafinaritra na ny endriny fotsiny ary angetra reto dia tena efa sady atao haingo trano e andao reto ny gazety ny midi Madagasikara ny gazety inona ny vaovao ny gazety Free News inona ny vaovao faritra les nouvelles la vérité ary ny gazety taratra zay no vakiko aminao indray atomboka amin'ny gazety midi Madagasikara eto amin'ny pejy voalohany manifestation en Bouddha forte pression sur la HCC ao amin'ny pejy fahatelo no misy ny andinindiny zay ampefilo pharmacie voatafika olona iray maty voatifitra RN34 taxi brousse voatafika teratany sinoa iray namony ainy ambano Antsirabe katesista niaran'ny herisetra naratra mafy Air Madagascar Ethiopian Airlines aucun contrat signé ao amin'ny pejy fadimy élection présidentielle 34 candidats perdent leur caution de 50 millions ariary Roland Ratsiraka contre les descentes dans la rue
inona ny vaovao fanondranana andramenina miseho tsy maty manota ny sambo filahinina ao amin'ny pejy faharoa aferam-bola rajona mbola noroizana teny amin'ny Bianco indray ao amin'ny pejy faharoa atelo lantondra-basy nanafika farmasia tetsy Ampefilo maty voatifitra ilay lehilahy nikasa hividy fanafody ao amin'ny pejy fahafito Premier ministre Tsay Christian miantso fitoniana ho an'ny kandida ny latsaka hovidiana rehetra raha kidnapping votsitra teo ampelantanan'ireo olon-dratsy i Nasir Sivji ao amin'ny pejy fahafito marika tatandraza nogadraina any Ambovombe iny vao afaritra fanakanan-dalana tany amin'ny RN 34 sy no Irena Munieny mpandeha enina hafa naratra mafy ao amin'ny pejy fahatelo Premier ministre Tsay Christian samy miandry ampitoniana izay vokatra avokan'ny HCC lehilahy antitra enina amby 70 taona ao nitafaty feno dianantsy tao an-tranony commune fanandrana amin'ny RN 2 tsy manaiky ny fahendrena ny lefitry ny PDS ny vahoaka ao amin'ny pejy fahaefatra fanendahana sy tsatokantsy vehivavy roa sy lehilahy 5 no samborana mpitandro filaminana fisolokina amin'ny fampidirana Tatsambo olona roa tamin'ireo 5 voasoloky no samboriny zandary. La vérité. Élection Andrazoel au-dessus de la mêlée à amin'ny pejy fahatelo Ambohibao Boularazona Claudine Razemamoun se croisent au Bianco. Revirement de Marc Ravalman, un aveu de la victoire au premier tour de Angie Razuel. Un peu flou, une pharmacie attaquée, un mort. Fête de fin d'année, grandiose préparatif chez certains Malagasy. Les nouvelles, Claudine Razemamoun et Boularazona, de gros poissons dans les filets du Bianco omnipézi fatel. En cas de second tour, la CENI procédera à l'audit de son logiciel. Processus électoral défaillant, le gouvernement prend acte à Omnipézi Fajou. Trafic de bois de rose, un bateau suspect au large de la côte Est. Conflit des générations, les antiques parmi les raisons. 18e tour de Tana, le novembre d'être ramené à 13 en Omnipézi Fainambin Full. Farane Maranasikas, den gazette Tara, Chambouve Androui, Naïtra Ampunza, Tatandrazamark, Omnipézi Fatelo, Dimianch Tawarin Samburn Zandar Az, Tanmazang, et Omnisage, Naïtra Vunzumeka Ampunza, MD, Anembouve, Tatandrazamark, Taurinakan, Nipsara Panofam Tura Nambavagnazi, ni Latsnento, Omnipézi Fatelo. Premier ministre Tsay Christian makaleso na tamin'ny fifidianana ny gouvernemanta anala maizina miandro vazo taxi brosy ny tafiandalo sy no iray matsy voatifitra farany naverina noadedina mbola rajaona nentina teny amin'ny Bianco koa raha izay mamonjy Claudine ao amin'ny pejy fahatelo. Zay no malaza gazetitsika izy menakavy ianao isorako ianao ny ianao zay hatramin'ny farany teo no malaza ny resaka fifidianana sy ny resaka kolikoly fa tena nisan'ny tena mampitahotra sy mampivaranontsana ihany koa tsy haiko nareo ny resaka tsy fandriam-pahalemana tena trobe mihitsy tsy haiko hoe ahoana fitsomy ny ilazana an'izany fa tena mampalahelo ary io tsy ny ahoana moa zany lenao le tsy tokony victime ny victime zany ao anatin'le izy etreto amin'izany teo Ampefilo zao le pharmacie teneninao iny dia olona ray namony ainy tamin'ina sy tsisy fa tena mampalahelo mihitsy na le izy tsy anatra tsy tahotra lasa hoe mampitehiteny zany le izy hoe alèvre angazy alanareo fa aza mikasy tanana aza mamono olona nefa raha izay indray dia lasa mamevana an'le mpangalatra zany efa hoe zay zany message véhiculé nefa eto dia tena manao antsoavo antompona ndraikitra filaminana mihitsy eno zay indrindra mitandro filaminana ny mpitantana ny fanjakana amin'izao fotoana izao mba jerevo akaiky fa tena mahazo vahana loatra ngeny tsy fandriam-pahalemana dia tena efa biby tanteraka mihitsy ny ao anatin'ny lohan'le olona zany dia mampalahelo le izy na zavatra kely tsisy dikany ary nge amin'izao dia amin'olona anao hoe vola ray alina siondresaka fotsiny dia efa mety hoe ahafaty anao tondro molitra zay indrindra efa anisan'ny mampatahotra daholo zany rehetrarehetra zara zao mihiny fangamba dia betsaka ny tsy andeha vakansa tsony atsoatso noho ny tsy fandriam-pahalemana hoe vaky trano sy ny tariny rehetrarehetra iny
tonga am'le teny le hoe mitandrema nefa nitandrina ahoana re anao rehevo tonga tsy anao fa tena zany tonga tonga tsy apozina aiza lele za zao ampidirina aiza le inona le zao zany minsova andeha anao dégustation fa seka laninay daholo izy rehetrarehetra tao izy ty ve misy dosage azafady tompoko farany sisany tsisy zay tiana atao fotsiny tomboko sensé ako sensé sao dia adiniko aloha ty a ny zanakao efa mijery daholo ny zanakao amin'izao fa niala tany Tamatavy ozy izy hoe maman on t'attend à la télé fa s'il te plaît ne dis juste pas ozy izy hoe coucou à mes enfants fa tononona hono ny anarany coucou ekena coucou Joss mijery ao zareo amin'izao coucou ekena Joss commando anankiroa kiny anaro zao zany za koa mana commando ray fa andraso fampiarahana any angambany izy io fa naniany efa ampiampitraike za koa commando cœur dia ina moa saika teneniko teo efa natao coucou ekena Joss dia ty manaraka sao dia adiniko koa ny voloko ny voloko io efa tany Tamatavy io Semka vele tisiasa natory vele tisiasa ahoana tantara aloha tamin'ny latsinainy hariva niala tany tamin'ny latsinainy hariva no nanao le volo dia nandeha sur route indray aloha za tamin'ity fa za dalaina hoe nandeha roplanina nandeha sur route dia matory tsara tonga maly maraina dia niaraka nikotra ny Zestine tsemboka tsara tena tsemboka dia io izy io dia natory maly hariva dia io izy io le secret dia mba efa sasana sao dia efa mba natao tsy mbola naverina natao ka navela tamin'iny ie dia toraka salut an'ny salon de beauté Ladybug zay ana Tamatavy na dia ty Antananarivo atsika amin'izao avy any Tamatavy nanao an'ity taovoloko ty Ladybug zay any madame Michou Lala zay anaova coucou fa dia aza mangovotra ianao madame Michou fa mitazona be le volo ny mpisintom-bolo amin'izareo koa misy bandy mahay be zay ao dia merci ho an'ny salon de beauté Ladybug ndao arany inona am'izay za zao misy ho anay ve ao tsy nitondra ho andelahy petraka zany ty hoany méga de stockage 10 000 ariary ny NLPA ndaso aloha misy any niny 10 000 ariary ny NLPA ny anahy koa 10 000 ariary 10 000 ariary dia mitondra lamba ianao alefa rojo aloha mandray ary ny couleur phare d'été amin'izao couleur jaune jupe 10 000 mesli zafady jupe 10 000 ariary ty HM ty hono efa réservé madame ty blouse alefa ny robe vita ny ina moa vita ny bonane Saint Sylvestre inona misy en pièce mana guipure de temps le izy coton de guipure do stylé 10 000 ariary eny tompoko 10 000 ariary alefa marinière kely coton mafana ny andro ohatran'iny 10 000 ariary coton ty koa mbola mety amin'ny rojo koa raha anao bustier izy aztec coton mafana ho any andro moramora reto fa tsy hitakory 10 000 ariary mety amin'ny didy ty vadiko ny ijerevako an'ity vadika kelikely 10 000 ariary ka tsetsetse be kindry miaraka amin'le tennis mety ho lany entiny entana reto zasa aloha nantaniko vadiko mety amin'ny ve ty toko de chipé ty vita koa ny réveillon robe de soirée reto 10 000 ariary Zara kelikely aloha noetiko loha Zara mbola couleur jaune ihany couleur fartika patineuse kely 10 000 ariary tokony mandeva message izy sao hoe inona le tiany raha teanao sexy indray rojo misy en pièce mon voile ty robe kely 10 000 ariary koa iny jerenareo ange nitaike kandritsina azo tamin'ny tina le atao amin'ny anana aky tsy mahita le atao amin'ny direct tsy mahita an'le akanjo
dia ty le tsika zany marque fort e Crex ndray ty short jean misy en pièce manqué pure 10 000 ariary zay aloha zany de stockage amin'io de stockage 789 io 10 000 ariary mitondra 10 000 ariary dia mahazo akanjo anankiray voaserina zany tsy mahazaka ny rivotra Antananarivo santionany fotsiny reo santionandreo 1000 article noentiko amin'io tikotiko ye tiandry amin'ny vadindry mety amindry hoe dia ny zavatra akoatran'izay koa dia ny marina moa zany fa mitovy dolo ny kalitao tsy hoe de stockage hoe natao mora dia hoe mety hoe ratsiratsy kalitao fa zao fandehan'le izy efa somary nivoatra kely ny LM raha nanaraka sur Facebook nareo efa manao famatsiana mamatsy balle koa zany zahay amin'izao dia misy centaine d'article fora zany miditra isanandro ao amin'ny le orinasa kelinay dia miditra ny entana vaovao dia ny entana taloha misosoka zany vaovao dia tsy maintsy alefa destockage ny taloha dia ny destockage zany nataonay validité 1 mois na 3 semaines mikofona be ky zany 1 mois ça tirena be 1 mois na 3 semaines de retard fotsiny tsy resaka retard inontsika fa 3 semaines de retard hoe le mbola hoe tavela eo le entana 3 semaines to dia vadika destockage zay antamatava manao destockage foana na hoe vente chrono dia hitondra koa zay valise be anankiroa ohatra ny alavako le valise amin'io ohatra ny alavana estime valise ray zany ohatra ny alavany ity na 1m74 valise ray ohatra ny alavany Laetitia 1m74 édition limitée tondra santionany kely koa zay édition limitée zany dia ohatran'le prix afantaranareo an'ny Laetitia ihany tiana indray zao mandeha eto amin'izay hita eto amin'ny aneto robe bondage my god yes efa vita zao mipejy kosa fa ianao variana mijery coffret efa édition limitée za zany le taraiky mandeha nio dia mbola tsy eo fa mbola le teo amin'le teo aloha dia zao mandeha indray Laetitia dia zany ndray mbola miverina kely ato fa efa le édition limitée zany tsika zao dia manarak'izay combi short indray ty rose poudre miaraka amina édition limitée zany hoe apiso tsara nge ny dohany tiany tsara tarehy be mihitsiny dia milamody zao le ohatra misy encolure rond eto dia crop top kely afaka mavita réveillant reny zany édition limitée santionany io santionany ahoany ty jupe Chanel ty tsara be ny couleur dia tiako be miala aloha fa mbola tsy mahazo mandray tsy amina tao any vadiko combi short ohatrina ndray amin'ny tony mitovy any reny le afantarana ty zany le prix normal zany raha ohatra hoe ty jupe ty zao dia 25 000 ariary dia tadino fa tokana fotsiny tao aloha raha tonga dia ty le izy iny combi short iny zao aferiko tao ndray jereo ty iny combi short vinavinainao iny zany au lieu de 50 000 ariary izy dia lasa 40 000 ariary amin'io dia iny rery tsisy tsony iny rery any ty mavita Noël Christmas raha andeha hivavaka taille M eo angambany izy ty tsara tarehy be raha iny dia atolotra raha iny dia atonona amiko iny fa dia ny rayure zao lamody dia reto ny chemise rayure jereo ny doanty tsara tarehy be dia ty ozy izy ny olona hoe shoulder off rayure lamody ty zao afaka ampiarahany amboniny ty dia samy hafa ampiriny ve otry aiza koa mihitsy ambony ambany tena mety na shoulder izy ty marina dia ty mahazo anaovany rojo amin'ny réveillon ty misy combi ao anatiny sady misy combi ao anatiny izy zany ty ve kitsy boxer amindry tsara tarehy be ty le aloha ny anadalan'le palazzo zao ny lamody inona ka tiany anatiny ianao ianao ry sanao savatrefa lasany tina alefa se mba jerevana kely iny tina tsangana
tsangana kely hoe dia mba jerevantsika regny efa direct iko montage ahoana palazzo la mode amin'izao dia hitanao le palazzo le 3 quart ary aiza moa zany tiana zao no mitsangana dia off-shoulder ohatra ny anahy koa io fa misy manche kely zao dia ny 3 quart palazzo dia misy off-shoulder misy palito de combi combi ty koa hafa kely ty aseho koa indrindry ty le misy ny tanany a manao manche tralala manche trompette kely a dia manao ohatrany asymétrique le izy dia misy anina ohatrany ruban iny asiana leggins iny na asina short na asina jean mety koa zay zany a no natolotray anio dia za sisa notsinseho a ity le surplus kely an'le tisia foana isaka zay mandeha roa zaza be jerijery aiza indray za no mandeha zao zao indray zany a ny look natolotray tisia androany a izy anytakana look anjina zany za androany a combi short tsy sexy fa malaladalaka mba misy aération kely a dia ny hita be ny quadriako dia ny boty zany nasiana aération kely koa ny avana amin'ny tongotra dia total look en jean zany androany a dia ny malaza moa zany off shoulder dia mba mampiseseho épaule le ceinture somary mikase kely an'le look rehetrarehetra mikase ity ceinture ty jerenareo nefa jereo ty hafa kely mihitsy le ceinture zany io angatahany mihitsy zao ty aveo fa tsy mety dia zay dia misaotra ny pakasary a nanao an'le sary pocahontas ve ambony ambany suralesy lay makasitraka anareo raha mbola tsisy ampiana tsony a ty voandalana ny Anna Marina jino tana madame Sarah zay ino le secret am'le volo tsy secret am'le nandeha tamin'ny voalohany ty amako miara-miasa amina salon be i sublime oui Coucou Madame Sarah Young. Merci beaucoup. Sarah Young. Sarah Young. Young, mosa Young. Young, hitanao fa Young. Coucou Madame Sarah Young, antamataviany misaotra betsaka fa voray tompoko koa. Makasitraka nendidako voray a. Somatsara, makasitraka roza ifampizarantsika sy ndry fa zamana. Zay anandry izy andriana. Ie. Ao zay rehetrarehetra izay, inona namarana antsika anazy amin'ny beauté? Ira ve rojo? Alors angamba andele. Ny astuce-sika aloha entina amin'ny herinandro iny sady mety efa betsaka ihany koa ny lasany an-trano zay dia tsy maraka an'ilay astuce nefa lisy tena zavatra amin'ilay be fa aloha jerevantsika inona ny priorité amin'ny zazakely fa ty koa dia zavatra efa vécu ihany koa ty zaraina amintsika ty andonge ho jerevana ny sarin'ity zazakely ty hoe inona ny tena zavatra tiany zany eo amin'ny resaka sakafo le izy inona ny zavatra tena tiany ao an-trano ao ndao jerevantsika ty sipakely ty divay zany ny tena tiany rehefa nampisafidianana ronono izy dia tiana ny paty fa le divay ny tena ankafiziny kokoa ihany koa hoany mafonja zay mitovitovy amin'iny ihany izy moa zany mifankafizany fa tsy haiko mety miray zany tandem zareo raha tafiaraka tena balina be eo tanàna mafonja kely ny rojo le resany fa tsy mafonja lehibe mafonja kely kely ka telo taona latsaka roa taona mahery manana nefa préféréany ihany koa izy eny ary nafinaritra ny fiarana tamin'ity nianio ty betsaka zavatra natolotra izay tamin'ny anio misy miteny dia mbola misy ihany koa no miteny tambadika tsy sy maninona safidio zay tianao tao anatin'ireny fanena eto dia manome fahafapoantsika rehetra mizaran'izay tokony ho zaraila masosy mahafinaritra rehetra fa zao tsara be tiana le izy tena tsara le zavatra ty tena ohatra mahainao le koko ianao dia mahaino an'le za rehetrarehetra mafana zany kila rege kalmarenatsika anakaisanay hoe mana zao kosa aloha hoe zao alohan'ny sarahantsika eto somary mbola andeha ikotran'izay zany alohan'ny sarahanay dia ny zavatra atolotry ny LPA moa zany dia ara-pahasalamana zany hoe mitenir ligne moa zany ao na fitenany zany miteny gasy le izy zany ilaina ny gras anatin'ny vatatsika fa mahita coco zao nareo dia mety gaga coco ve tsy mampatavy bon gras ny coco séché dia ny cacahuète
donc raha mety ho an'ny vatana koa zay ilay mivatana amin'ny resaka sport zay a ny amande misy amande koa anatin'le nohaninareo teo a dia ny raisin sec a mbola mety anao daty ary zay mbola vinavinaina ny daty koa fa ny daty sady booster naturel koa ny daty ilaina tsara mihitsy daty fotsiny dia manarak'izay a ny lamodiny LM avelatsika aloha LPA tsy lany daty mihitsy ny lamodiny LM dia tongava reto amin'ny 7 8 9 en palais des sports nisy taondy misy anay dia ny 55 56 57 zay 55 ie to dia mora hita be dia ny manao animation zomba amin'io a dia coach Christelle zay anaovanay coucou eto a coach Christelle any urban fitness amin'ny futsal misy animation amin'io zany hoe sady manalazy ndry rojo ndry variana be concentration be concentrement be tondra tenue ndry amin'io raha tsy manana tenue ndry dia video amina asiva tenue de sport dia mila ohatrany hoe booster alohany anao le zumba mihinana tately mokarana na tately lechina tately mille fleurs amin'ny LPA dia lasa mitsinjaka ery vita zany to zay le hoe trio de choc tenue de sport by LM 1 zumba tatel by LPA matanjaka zumba by Christelle oui vite que demande le peuple 203 yes médecin le peuple demande again Waveken kuzan wala vernet ndray artuniarna tsara tareto anay regny ka zay tsy manjy Allô, c'est un tsara be reny dia zao ihany le Laetitia zao le Laetitia zao ihany zao cadeau kely ho anareo misaotra betsaka nandray any tena koa mandray madame Laetitia misaotra betsaka mate anotra zavatra mamy dia mamy ho anareo ka tondrako tantelina tsara be mihitsy iny dia mba tsarovany fiary fa enao nana foana enao izy ty fa dia tena malomafy zay fa raha ohatra hoe zay koa mba faly dia mba mitondrako koa nareo amin'ity dia mba samy matavy ety any tsika tsy maintsy mandray ka tsy maintsy mandray karaha hitan'le kotrako ange dia tsy mety fa merci beaucoup LPA merci beaucoup LM mankasitraka ampijery rehetrarehetra ihany koa dia amin'ny manaraka indray Orange manolotra ny fandaharana mampiala voly Living Price nanolotra anao teo so cool